Tariny filoha-mpanorona ny dokotera Robinson Jean-Louis dia natanteraka eto Antananarivo ny zoma 4 novambra 2024 Kongresy Nasionaly 2024 ny sabotsy 5 novambra 2024 fankalazana fa 10 taona ny orenana izay andraisan'ny solotenan'ny mpikambana ao amin'ny antoko manerana ny faritra enina eto Madagasikara anjara. Izy fanambarana ireo fehikivi-dehibe mirakitra ny soro-dalan'ny antoko mandritra ny 5 taona ho avy amin'ny famaranana ny kongresy. I feel good! Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo dimy. I feel good! Allo. Allo. Rahampserazonavoro ty amin'ny lalam-pirenena faefatra. Rahampserazonavoro amin'ny lalam-pirenena faefatra. Manahoana ny fifandraisana, manahoana ny fifandraisana. Eto aloha zany dia alamarina ny lavaka sy anisany aratsy ny lalana amin'ny lalam-pirenena faefatra. Izy kiray feel good ao fa tsy fankanenesana raha le mitotototona aloha. Nalakely anta I feel good taloha masotomy eno avokoa. Miarabanao ray aman-dreny? Fa le mitafona aloha zany? Miarabany mpihainy tsy miresaka dia tonga amin'ny ray aman-dreny amin'ny filazanao tsy mandeny koa hoe ay nefa hoe miazana mpanahy mahatonga eto sady miaraba tsika rehetra miaraba ny mpihainy miaraba ny mpanahy. Tonga dia ny hevitrao mba anontaniana manoloana an'ity vaovao malaza somary marontsa zay ny sovaoainao ambara zaho dia nisy manandraka mitsotria ny mpihainy pesaka ny miantso ao na dia anao ino vaovao misy mijeny hoe raha omara sary zay mitsara tsy mijery nisy vaovao malaza moa dia mikasika ny resaka ny tatitra natao ny mpanadiady miomba ny fitondrantenan'ireo ekleziasta fitondrantenan'ireo prêtre samihafa zay natao avy ranitra ny fanadiady iny dia tsy maintsy mandinika ihany ny mpino rehetra amin'ny Erimania tany satria ny fotoanany misy manam-panahitana dia navarana fa zireo nombiazana mazany zay ohatrany hoe mitorotena mihitsy tsy mandeha zay satria ny fianarana ny diction ny fomba-fiteny fa moany voamboly ny vocabulaire sy ny vocabulaire dia tsy maintsy ohatran'izay rehefa mikasika an'ireo dia hoe mampalahelo ny zavatra mitranga zany akory tsy midika fa ny omby ray loasady miara-matory sy miara-mifoha avao koa satria misy ny omby nafarana ary misy ny omby tonga araky ny nambary ny mompera voadara zay teo dia zay no fandehany zavatra io mampalahelo ny zavatra mitranga kanefa tsy maintsy atrehina amin'ny maray aman-dreny izy tena dia azo atao ny miresaka amin'izao. Ino fantenenao manoloana dia zatra resanao izy moa nanao an'izy io ny fandanisika zany ianao n'izy io zany amin'ny firenena io dia ny filohan'ny komisiona mpanadiady mikasika ny zavatrangany ny 70 taona mankatra amin'ny 50 tsare hatramin'ny 20 ary dia mahavarina ihany aloha satria ny anarany le filohan'ny komite hoe sauvé le mahatonga sauvé ka mety mampanotany tena ihany hoe mety efatratra tao ihany izy vaovao fa nga maromaro le voady ny voady ihany dia aloha dia natratra dia aloha sy ty loetsy ary izy io dia misy fikasiana tanana misy manahirana ihany mikasika ny taoko misy ny fomba fitezan-tena satria efa fatatr'olona ny zavatra resako satria ankoatra ny ekleziasta dia nisy ny akoho ny laika nanana ny fitondratena tsy mendrika izany hoe izy ireo atao ny ankizy dia rehefa ny ankizy lahy dia I feel good! Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo dimy. I feel good! Soundwave, Baobab Bank Madagascar, Orange, papier toilette, sortie d'eau. Manoltanao inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Thibault mifandarana nefa dia tsy miala mizaha zay marefa iny zay manasa olona anasina hitanarana lavilaka misy masabotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 5 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zélone fa tianareo foana Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sortie
Yoplait. Zanka yaourt. Sandwave. Envoyez de l'argent par amour. Baobab Bank Madagascar. Libérez votre potentiel. Rehefa misy appel mana groupe zay zareo dia mifampiantso antso Soko Francis Sandry antsa dia Sandry Panjakam. salama daholo tompoko miarabantsika rehetra salama aby o manaina misy olona karohana ndraiky. Misy moa alaka misy. Misy moa ny alaka misy. Misy alaka misy. Fa misy hoe alaka tsisy mo. Fahatelo. Fahina? Fahatelo androany. Non. jeudi lundi androany. Faefatra hoe 34 octobre. Dia misy vaovao lazaina Ara-panatanjahantena. Ny andro moa aloha zany mavesabesatra tsy fantako ny fahinonareo azy fa amiko mavesatra le andro maina hafahafa zany tsy haiko fa tena mavesatra le izy amiko aloha zany ohatrany zaza miresaka aminareo zao tsy tena zato isanjato loatra no ohatrany isan'andro ny fahasalamako tsy manavy fa ohatrany tsy haiko dia aza donoina koa fa ny coronavirus dia mbola eo ary toatrany miakatra indray ary mitahany olona am'ireo olona nanao fitsapana am'ireo olona natao fitiliana fa zany hoe ny olona tsy natao fitiliana mbola tsy fantatra hoe misy firina firy satria tokony omena foana zany amina hoe isan'ny olona mitondra le tsy mikaretana raha ohatra hoe telo amby efapolo dia tokony omena hoe amin'ireo olona firy zay nanaovana fitiliana zay tsy omena akoriny ka amin'ity andro androany ity dia andro alakamisy misy ny sary izay hitanareo any amin'ny Facebook any mandeha mivantana amin'ny Facebook isika io RDJ 96.6 FM no ijerenareo azy raha ohatra ka amin'ny YouTube kosa dia RDJ FM 96.6 zay izy raha ohatra ka amin'ny YouTube ny Softy Do no mpanohana ny fandaharana zay hitanareo mandravandravaka ny sary ato amin'izao maraina izao akoatran'ny akanjo anaovana io zany koa le inangamina anarany izy teo fa tsy eto zay tsisy sary tsisy sariny zay fa tsy nanatitra izy ko satria ry Orange sy ry izy daholo reny mpanao ny Sandwave sy namany reny manko tsisy sary tazantsika eto fa Softy Do zao no tazana eto Softy piment ve mety misy tena mijaly zay trato ny fofony fa tsy ny tsirony akory piment misy raha ohatra ka ny tsirony mantsy za marina fa reny ndray fa mafana vavy reny ny andro alakamisy ohatran'izao tsena etsy Mahamasina ny tsena Mahamasina zay mifanojo ihany amin'ny fidiran'ny mpianatra satria misy mpianatra efa miditra mianatra amin'ny manodididina Mahamasina misy moa ny antsoina hoe vacances de Toussaint teo fa izy ohatra ny pause kely ihany ho an'ny toeram-pianarana sasany ny sasany amin'ny latsinainy vao miditra fa ny sasany ndray kosa talata dia efa miditra alarobia mantsy alarobia ny sasany dia efa miditra ny sasany ndray kosa miditra androany alakamisy satria le bimestre ny tokony mampisy an'le poste tsena satria bimestre le niraisin'ny fanjakana zany hoe rovolana isaky ny rovolana zay ny tokony ho izy zany tokony dia zay mahatonga ny fa le vakansy amina bimestre vakansy fohy kely fa tsy tena vakansy lavalava loatra herinandro foana le fa any amin'le trimestre any izy ny somary lavalava kely dia vakansy lehibe moa zany somary lavalava izy fa vakansy lehibe teo somary ohatran'ny sampadidaka kely fotsiny amin'le novaina zao anefa manomboka miverina milamina ny fotoam-pianarana taorianan'izay roa taona ny isian'ny Covid-19 zay dia zao manomboka miverina miloany ny fotoam-pianarana ny fotoam-pianarana no miverina miloany fa ny fiharian-karena amin'ny ankapobeny tsy tena mbola miverina na tapitra aza ny confinement iny ny zany aloha rehefa maka ohatra na fihariana mbola tsy miverina miloany dia ny ato amin'ny fizahantany no amin'ny fizahantany tena tsy mbola miverina mihitsy satria na dia hoe efa misokatra aza ny toerana fizahantany rehetrarehetra dia mbola marefirefo ihany zany na dia eo aza zany rehetrarehetra zany eo ny fizahantany avy any ivelany avy any ivelany Madagasikara vahiny tonga avy any ivelany eo ihany koa ny fizahantany itsika eto anatiny mifamezivezy eo
raha tsy teny efa tsy ny makany Mahajanga makany Mahajanga zao lazain'ny olona fa hoe be debe ny mpanao vakansy tany tamin'ny vakansy teo fa tsy de be debe loatra izy raha miohatra amin'ny isan-taona zay tonga aloha tany de tsy mbola tena hita de betsaka loatra ka misy vahiny ve sa hita tsika ty tsy maintsy isy vahiny fa andamina zavatra fotsiny rehefa avy fa ohatra somary mahita fihetsiketsehana hafahafa matsy zay atao anatin'ity studio ty zany satria hoe avoa eo le consolena DJ hitindreko azy ohatra zay fahitako izy manina le jibi misy an'le bandy iny Raimbozy izay tafaresaka tamiko fa izy de mifampiresaka aminao zany indrindra moa fa eo amin'ny resaka fankafizana an'ity hira tranainy ity le bandy mipetraka eny Etosiana izy tsy mily izy fa le bandy anankiray tsy mily ka fa zaho tsy mily fa izy dia manangona an'ireny hira tranainy reny amina disque vinyle manana be de be ary mampandihy izy manao journée satria moa izy efa olon-dehibe daholo ny olona mpakafian'le hira tsy manomboka amin'ny ariva hoe amin'ny 5 ariva na amin'ny 7 ariva zany nefa amin'ny 10 ora maraina manomboka de makatoerana anankiray izy makatoerana anankiray izy ohatra hoe amin'ny SMS zay malaza hita Antananarivo reny no andehanany de mampandihy ao izy mirevirevy ao reny ray aman-dreny reny makafian'ny hira 33 tours 45 tours 78 tours zay tsy voatery amin'ny électrophone no andefasana le hira fa amina gramophone ary le gramophone kay tsy fiteny gramophone kay no fiteny fa tsy gramophone fa manino tsika miteny gramophone ka zay foana le naizana ny tambola kely fa no nijerena am'zay amin'ny dictionnaire tsisy gramophone zany fa gramophone zany zany fofona zany ngeka tena fofona le izy fofona le izy fa tsy fofona raha hoe grafofona zany matavy fofona ahoana marina moa natao hoe teny ratsy diny natao hoe teny maloto rehefa mamoaka sary mahatsiravina ny olona mampahita ny tsy fampiseho masoandro de hoe teny ratsy zay aloha anankiray fa betsaka ny atao hoe teny ratsy fa de zany hoe kristianina moa fa misy koa nge tsy teny ratsy fa zay mihitsy le teny ofisialy fa itsika fa le gramophone kosa atao hoe teny ratsy eny tsy voatery ho teny maloto e raha ohatra zao hoe tena masosotra ny oron'ny lady fa mety teny ratsy eny zany zay de ohatran'izany tena mialatriny fa lasa mivadika teny ratsy ty teny ratsy fa nitaitsofony lalana ona zany zao zany fa ratsy zao zany fa za zao raha teny mahalelana filahina teny ratsy sa tsy teny ratsy mba mihaja mba mihaja ndray fa tenena nge hoe tagozan-draviny mana hirana be eno za zao manao spectacle le hoe velonataka zao de misy to velonataka ny lohateny le fampisehoana latsaka ny ady de misolona hataka le izy tsy mpanivana le hataka le izy velonataka le izy ka na velona hataka satria haintso tsy tononona mafy ny haintso hataka tsinona ny fanonona anazy fa tsy hataka ka noho izany tsy voatery apetraka ao le izy amin'ny hotel zay fieritreretanao azy fa zaho de tsy ratsy saina ao anatin'le fanaovana an'izay zavatra zay ivonjy Teofila ny anarany bandy solo vonjy Teofila atoroy mihitsy anaso ho asaintsika izy ho avy eto fa mifampiresaka ihany koa zay teny andalana mantsy hoe ho avy eto amin'ny RDJ izy ho asaina izy ao tonga eto amin'ny RDJ manana diska hoa izy diska vinyle tranainy reny mihitsy de afaka mifampiresaka am'reny anaovana fandarana manokana mihitsy izy na tsy voatery ao anaty rivotra ka izy mampandihy mihitsy mampandihy amina gramophone izy de ny azy sady efa nisy efa numérisé ny azy tsy mily hoa izy de za tsy mily izy sady mampandihy amin'ny azy sady ny azy alefa nylay diske lay lecteur électrophone sady alefa ny lecteur gramophone alefa ny reny de le manome an'le iny zany sarma le izy fa nisy namboarina le izy de miala iny de ohatrany tsy tena milay le izy fa ny tourné disque zany ny fomba fafilaza azy tam'zany ny tourné disque zao miverina électro miverina izy zao satria zay chaîne rehetrarehetra chaîne ifi zay mivoaka rehetra any efa misy anazy daholo efa miverina ohatran'iny daholo indray zany izy zao efa fampitadiavana indray zao ny vinyle misy mivoaka mihitsy tena misy mivoaka vinyle vaovao mihitsy any Amerika fa zany any Pitany zany fa mamoaka vinyle daholo indray aloha fa ohatran'hoe le feo an'ireny no milay
Ka izay zavatra zay a dia ampatsahivana antsika ny fisian'ireo zavatra mahafinaritra tany aloha tany satria amin'izao fahatelo volana novambra zao a dia mahatsiaro ihany isika fa me mandeha me mandroso me miova ny taona. Misy ny fiovan'ny taona fa misy ny fiovan'ny vanim-potoana ary misy ny fiovavan'ny toetrandro. Fa misy ny fiovan'ny toetrandro mantsy a dia ohatrany hoe mafana dia lasa mangatsika, ny mangatsika dia lasa mafana, ny maina dia lasa misy orana. Zay zao fiovan'ny toetrandro zay. Fa ny fiovaovan'ny toetrandro indray any amin'ilay tsy ampoizina any taona zay tokony ho hitantsika hoe amin'ny fotoana tokony hirotsahan'ny orana tsy mirotsaka ny orana, amin'ny fotoana zay efa tokony ho maina be iny mirotsaka ny orana. Efa tadiditsika angambany fa ny cyclone kamisy raha tsy diso a cyclone kamisy dia volana jona angambany cyclone kamisy zay 520 teo eo kamisy raha tsy tsy tadidiko loatra izy nataona firy isan'ny nanimba ny kanjara be mananjara ny rivotoza kamisy avy eo mbola mipetafa amin'ny bebe honorine petahany ohatra zany ry Géralda mantsy aloha namely tamin'ny fotoana amin'ny 4 reny ry Géralda namely reny tamin'ny fotoana firotsahan'ny orana misy anankiray dia napetraka anarana banja mihitsy Gafilo reny mahatonga an'ireny zavatra reny moa zany zao hoe azo lazaina hoe ara-boajanahary ihany ny firotsahan'ny orana sy ny fiavian'ny cyclone amina fotoana fiaviany. Fa raha amin'ny fotoana tsy fiaviany izy dia ino no hoe antony zay a dia ny fiovaovan'ny toetrandro. Ny fiovaovan'ny toetrandro dia mety misy antony be dia be ny resahan'ny olona azy. Eo dia eo ny fanimbandra olombelona ny toeram-ponenany dia ity tany ity zany. Ny olombelona dia anisan'ny mpanimba ny tany voalohany indrindra fa hatramin'izay nahitany ilay antsoina hoe afo. Ny afo dia nentina olombelona nanapotika mihitsiny an'ity tany ity. Ary izy io tsy voasika vao izao akory no mampiasa ny afo io hanapotehana ny tany fa efa hatramin'izay fa saingy ny tombo isika ary ny tombo koa ny fahalalantsika sy ny fahaizantsika mamolaka ny afo io dia anika na zavatra tsy tokony hiteraka afo aza dia napiterahantsika afo. Fa mbola voatato anatin'ny 200-300 efa 100 taona teo eo ange no nisy nahita an'ity hydrocarbure ity dia ny angovo alaina avy any anatin'ny tany any zany dia hodorana le izy anaovana ny reto moteur isan-karazany reto kanefa rano ka misy vato ihany koa ny sasany misy rivotra ihany koa ny sasany. Eto ny tany lasa aingana be kokoa no aingana be satria 24 heures zany zao lasa 23h56 amin'izao marina mafatsy dia zay mahatonga le lasa mihodina aingana kokoa izy aritoko zay lasa lota aritoko zay malakilaky tonga ty ampianarana zao tena androany zay tamin'ny enina sy fahatelona dia efa tonga ay mihodina aingana be kely androany le izy satria lasa mihodina aingana za moa zany le tamin'le mpandriny ny teny hoe lasa analana aotra faingidimy fa kay tsy aotra faingidimy le izy fa 4 segondra mihitsy no alana isaky ny mihodina ny tany efa tsy 420 ora tsony ny aingana lasa mihodina aingana be zany azavaina hoe sarotra azavaina be le izy fa ny scientifique misy hoe ny magma ao anatin'ny tany manena zalahy mamikimikitra ihany rehefa mandeha tena marina mafy me mafy izy io tsy dia ahonga fotsiny miova le izy dia nefa nio mety mampiova ny fandehan'ny tany rehefa ao arindrinao sao dia nisy nanotafatsika malagasy trajectoire zany tiako teneny zany zany mihitsy no mahatonga an'ireny pasteur avy any velany afarana mihitsy hanompo fivavahana eto amintsika ireny fa tsika tsy mahay mivavaka misy voatonga mihitsy dia ao amin'ny anteny miram-pirenenao mihitsy izy no hanakana zany fivavahana zany ary dia tony zany miteny zany ampianarana antsoina hoe ino ny antsoina hoe honorable ampianarana zany ny sika eto Madagasikara misy hoe ricable koa ka izay mihitsy fivavahany toetrandro io anisan'ny zavatra manimba ny fiainantsika eto ambony tany. Efa tsika tsy toetrandro zay mantsy le hoetiko fa ny zavatra mampalahelo amin'ny resaka fanatanjahantena no hoetiko hoe tsy azo atao ve no manao volavolan-dalàna zay ho atao ho an'ny mpanao fanatanjahantena hoe rehefa ohatran'ireny mpiasam-panjakana hoe rehefa ao am-perinasa izy no tratry ny lozaka tsy ahafahany manefa ny asany intsony dia mbola misitraka foana ny karamany sy ny ohatr'izany izy fa mpanao fanatanjahantena tsy gaga kay
rehefa ohatra ka tsy manana n'ilay atao hoe performance isika satria raha vao maratra eo ianao a dia tapitra ny aminao misy ankizy vavy filazako azy a anankiray mpanao rugby a tao anatin'ny match izy a no ndava toizako rehefa Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, RTL Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafa tsy le taloha io a? Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatsika ny tontolo andronao e. Misy tsiro vanille, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 € monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Izao ve raha ampiasa vokatra natoraly isan'andro ihany dia tia potiny natiora ny maka izany. Ny vokatra salama no mamaly ny fangatahago. Femina ilay mampifitina sy mampahiny vatako. Ataoko savony fandro isan'andro sy menaka fanotra. Azo antoka satria zava-maniry no nanamboarana azy. Na ny vadiko sy tamariri mampiasa azy. Baobab Bank Madagascar dia manamora ny fiainanao miaraka amin'ny fanokafana konta amin'ny alalan'ireo masoivo eran'ny Madagasikara. Mora, aingana ary azo antoka. Mpandrarà, mpiasa, mpivarotra venao. Tongava fa afaly mandray anao zahay. Miaraka amin'ny compte Baobab, mahazo carte bancaire, chèque, fiantohana ary fomba fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile banking. Aza misalasala ary manantona ny masoivo Baobab Bank akaiky anao. Ahitanao ireo tolotra maro samihafa mamaly ny entaentanao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Madagascar. Yoplay Zanaka yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 € monja. Yoplay, tsiro ifampizarana. Yoplay. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Merci. Ay, softy tout. On a ça, nous faisons un tout ça. Tout le temps, ça arrive en foc. Ma, les va qui les va maternel. Ay. Marar qui ben osan. Alors, on a bien jamais quel est un papier toilette softy tout en osan. Eh, siranga. Soit des familles spéciales, c'est ça. Quel est le sapat? Nazo de Kavavao, ça te malève à coucou, le papier toilette softy doux. Nissun Manjalo et Vera, lavande, vanille. L'Artec invite tous les utilisateurs privés des services par satellite en bande C, notamment les VSAT, à lui communiquer les données se rapportant au réseau satellitaire au plus tard le 11 novembre 2022. Passé ce délai, l'Artec décline toute responsabilité en matière de brouillage préjudiciable à l'encontre du dit système.
Pour plus d'infos, appelez le 032 07 421 19, 034 02 421 19. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour 2 personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion, aller-retour, 2 tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Merrinch. Cosmos, votre partenaire de confiance. Savez-vous que chaque briquet BIC est soumis à plus de 50 contrôles qualité et sécurité à sa sortie d'usine? Savez-vous qu'un briquet BIC dure 2 fois plus longtemps qu'un briquet ordinaire? Chaque jour, 5 millions de personnes dans le monde achètent un briquet BIC. Comme eux, choisissez un briquet BIC. Lulmatsiro Salon, asio matsiro fiainanao. Miaraka amin'ireo Lulmatsiro Salon, matsiro ery fiarahanao amin'ny fianakaviana. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e. Milay be foana ny plan amin'ny akamo. Indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Noho i Matsiro Salon, feno matsiro ny fiainanao. Manomboka izao dia jifa ao amin'ny vidiny £10 ny nono matsiro ary £20 ny nonaka eny amin'ny varotra mahazatra anao. Salon. Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafo tsy ilay taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e. Misy tsiro vanily, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny £valonjato monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Farilaka irery ihany ny koba efa misy ronono no sady tonga dia vonona mety ho an'ny zaza noho izy be otrikaina, vitamina 12 sy mineraly 4 sady be fer sy calcium ary vaovao be efa misy koa izao ny koba kajika Farilaka matsiro aok'izany no tena manampy ny zaza amin'ny fitombona. Ankafizo ary ho an'ny zaza embolana na mihoatra. Farilaka mampitombo ny zaza malagasy amin'ny fifaliana. Ndao iaraka ivoatra isika ampiasao ny karatra Hipoketra. Hipoketra lay poketra anao, tsy mila mitondra lela vola mandehandeha, karatra kely fotsiny dia ampy. Hipoketra karatra visa afaka ametrahana sy andefasana vola, ahafahana miantsena manerana an'izao tontolo izao sy manatanteraka amin'ny fandoavam-bola amin'ny internet. Karatra manan-kery 10 taona, tsy misy sarany fanampiny, mora ary azo antoka ny fampiasana ny Hipoketra. Manatona ary ny masoivon'ny positra malagasy akaiky anao. Hipoketra ampiasaiko n'aiza n'aiza. Positra malagasy mivoatra ho anao. Tsy vitany manelingelina fa mety hitondra aretina ireo bibikely ao an-trano. Aroviny fianakavianao. Euro io no insektisidintsika mamono aingan'ireo bibikely na manidina na mandady, ny moka, ny lalitra, ny kadradraka, vitsika. Euro double action sady tsara fofona nefa tena mahomby. Euro vita avy any Espagne ary hitanao ny mivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary. Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafo tsy ilay taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e. Misy tsiro vanily, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny £valonjato monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Ao anatin'ny fanentanana sy aitaky ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny rary ny ara-toetrandro ary ny zon'olombelona, ny CRADOI, ny RJDD ary ny Farm Madagascar dia mikarakara Festival de l'écologie sabotsy 12 novambra izao ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva. Isy carnaval lehibe, flash mob, trano eva maro, mampanao fampiratiana isan-karazany, fampisehoana lehibe miaraka amin'ny vilon'Androy, Mille Clémence sy ny maro hafa tsy misy vidim-pidirana. Mandritra ny fadim-bolako, Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro, na amin'ny alina, milamintsaina tsara no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany.
ndao izara isy fifaliana miaraka amin'ny lavage kiri manomboka ny 7 oktobra ka hatramin'ny 10 desambra izao dia hanokana 500 ariary isaky ny boatina lavage kiri iray lafo isika ho fanampiana ny ankizy sahirana. Ny vokatra voangintsika amin'izany dia entina hanoanana ny kantina amin'ny fikambanan'ny akamasoa izay mikarakara izy tsy latsaky ny arivo sy ray alina. Dao ary irahina ho an'ireo zanatsika e. Lavage kiri parce que c'est bon de rire. Lavage kiri. Ny antoko avana, antoko ny vahoaka aloha no andrianina, tarihin'ny filompanorona Dokotera Robinson Jean-Louis dia natanteraka eto Antananarivo ny zoma 4 novambra 2024 Congrès national 2024, ny sabotsy 5 novambra 2024 fankalazana fa 10 taona ny orenana, izay andraisan'ny solotenan'ny mpikambana ao amin'ny antoko manerana ny faritra enina eto Madagasikara anjara. Izy fanambarana ireo fehikiavidehibe mirakitra ny soro-dalan'ny antoko mandritra ny 5 taona ho avy amin'ny famaranana ny Kongresy. Zanaka yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao. Katroka tsara ny amin'ny 7 ora eto Madagasikara, efa mihoatra kely aza moko dia anaraka ny vaovao tsika. Miarabantsika rehetra tompoko eo amin'ny pejiny raharam-pirenena no hanomboantsika ny fampahalalam-baovao. Maromaro ny masoivo tonga nanatitra ny taratasy fanendrena azy asa eto Madagasikara. Maromaro tokoa ny masoivo tonga nanatitra ny taratasy manendry azy iasa sy onona eto Madagasikara tamin'ny andron'ny nomaly iny tamin'ny ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina teny amin'ny lapam-panjakana Yavlotemo no nanateran'izy ireo an'izany taratasy izany. Isan'izany ny masoivo an'i Côte d'Ivoire, i Venezuela ary Niger. Fa ho an'i Côte d'Ivoire manokana dia nitondra ny taratasy fanendrena azy iasa eto Madagasikara i Sakaria Kone. Tamin'izany no nanamafisany fa ilaina ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotota ny fanatsarana ny traikefa efa nana ny firenena rotota amin'ny alalan'ny fanamafisana ny fiara-miasa ara-toe-karena eo amin'ny Madagasikara sy Côte d'Ivoire. Fa koatr'izay dia nitondra ny taratasy fanasana manokana ny filoham-pirenena malagasy mba ho avy hitsidika amin'ny fomba ofisialy any a Côte d'Ivoire ity masoivo vaovao ity. Fa eo amin'ny raharam-pirenena nisy ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny andindiny makasik'izay. Fa toy ny fanao mahazatra dia nisy ny filan-kevitry ny minisitra omaly ariva teny amin'ny lapam-panjakana teny Yavloteny no nanatanterahana izany ary notarihan'ny filohan'ny Repoblika tamin'izany no nanamafisany ny teny fisaorana ho an'ireo mpandrara mpiara-miombonantoka, ireo mpamatsy vola, ireo tompon'andraikitra isa-tsokajany, tompon'andraikitra mpanjakana rehetra tamin'ny fahatotosan'ny forum lehibe izay notanterahana tamin'ny faran'ny herinandro teo. Fa isan'ny nivotra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa ny andraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny fivorimbe faratapony ny OIF na ny firenena mampiasa ny teny frantsay andian'ny 20 ity tanterahana ity. Fa koatr'izay dia ny firesahana ny fisokafan'ny taom-piotazana lavanilina manomboka ny 15 ny volana novambra izao ka tsy farana raha tsy amin'ny 30 ny volana May 20 sy 2024. Eo ihany koa ireo fanendrena olona ambony isahana andraikitra mpanjakana samihafa. Eo amin'ny pejiny politika entitra ny filohan'ny anteny miaram-pirenena manoloana ny zava-misy. Entitra tokoa ny filohan'ny anteny miaram-pirenena omaly manoloana ny toe-java-misy eto Madagasikara izay mitrangy eo anivon'izany anteny miaram-pirenena izany raha ny marimarina kokoa manodidina n'ireo solombavambahoaka sansatsasany izay mani sy mivoaka ny lalàna mifehy azy omaly dia nanambara teo anoloan'ny mpanao gazety ny filohan'ny anteny miaram-pirenena mahakasika ireny solombavambahoaka ireny fa dia tsy lefitra intsony manoloana n'izany tsy fanaran-dalàna izany fa dia isy ny fepetra entitra sy oraisina mahakasika ireny solombavambahoaka miny mandika lalàna ireny. Tsy fialokaloha fa ny jiola ny anteny miaram-pirenena hoy hatrany Ramatofilo fa dia andray nandraikitra sady manimba raha teo ny fitondram-panjakana ny fisiana olona toy ireny.
ireo vaovao samihafa mandeha kamo. Ankoatr'izay dia ny tontolon'ny toe-karena no anoizantsika ny fampahalalam-baovao Larissa Ranelson ho sokafana eto Antananarivo ny tsena Ndetsy Ambongadiny. Toerana voalohany isan'ny mpanjifa Ndetsy izany eto Antananarivo renivohitra izany, ka izany no nahatonga ny fanapahan-kevitra amin'ny asianan'izany tsena Ndetsy izany eto Madagasikara ny sitraka ny fahaiza-manao ireo komiseran'ny varotra sy ny fanjifana eo anivon'ny DIRCC Analamanga ny zoma 20 oktobra teo ho fiomanana amin'izany tsena Ndetsy izany, tsena Ndetsy Ambongadiny izany, ary niarana isalasy nanatotosina izany ny DRICC avy any Antsinanana sy ny Forma Prod. Fa amaranantsika ny fampahalalam-baovao Larissa Ranelson amin'ity maraina ity dia amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena taranja handball hiatrika ny fiadina ny tompondakan'ny Afrika eo amin'ny taranja handball ny ekipa pirenena malagasy vehivavy na ny AKIO. Hatreto aloha dia efa niatrika n'izany fanomanantena izany izy ireo, fa mbola somary parainga ihany mahakasika ny fandehanana izany ekipa pirenena malagasy hiatrika ny fiadina ny tompondakan'ny Afrika izany na ny CAN izay ataon'ny Dakar Sénégal manomboka ny 7 ka hatramin'ny 17 Novambra ho avy izao. Efa natolotra ny fanjakana fohy be amin'ny alalan'ny ministeran'ny fanatanjahantena moa ny kipitsopitsony rehetra mahakasika ny fandehanana rehetra ekipa pirenena malagasy hiazo any Dakar ireto, andrasana araka izany ny valiteny ny fanjakana manodidina izany rehetra izany. Ankasitrahana ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity, manasantsika hatrany anjoy tsy tapaka ny faondarana rivotra manome fotoananareo Larissa Ranelson amin'ny fampahalalam-baovao amin'ny 10 ora mirary tontolo andro mahafinaritra dia samy hotahin'Andriamanitra tompoko lasy tompoko vavy. Rivotra masiso tompoko lasy tompoko vavy. Rivotra masiso. Rivotra masiso. Inandray ry zany. Menavantsika rehetra tompoko. Araba ry sakafo maraina ihany ministera mihitsy fanatanjahantena mihitsy ilay izy hoe tena jereo ihany kosa lay ankizy raha hitady vokatra tsika dia ny assurance ny ankizy no jerena voalohany satria lasa zavatra hitako hatramin'izay zany zao hitako zao misy mpanao rugby vehivavy zay dia naratra izy teo ambonin'ny kianjo teo mpanaovana match ny vilana ny vertébrale dia vaky ny tao amin'ny lamosina dia tsy nandeha tsony izy, tsy mandeha tsony izy dia herinandro ihany no niraisin'ny fédération en charge izy rehefa avy eo izy déclarena hoe inapta, zay mihitsy fomba iterena azy mialatsina amin'ny tevaza natao inapta tsisy miraharaha tsony niza zany fa dia izy ny herin'ny tenany rery nefa ny atao ampanaovana compétition izy no vo dikan'izany dia asiana fandinihana lalina mihitsy no zany mikasika ny ina ahoana ny assurance ina no atao rehefa ny fangatahako moa zany dia atao voatra ny mpiasa-panjakany reny no ampanaovana fanatanjahantena tsy hakanavaka rehefa hoe ampanaovana compétition izy no voa dia tokony raisina tanana, tokony misy assurance mandray tanana azy. Inona moa natezitra ny club-ny bolide tamin'ny fotoanany ekipa nationale vo izy tao anaty ekipa nationale izy vo fa ny club-ny no lasa nitsabo azy fa tsy ny ekipa nationale malagasy dia eo zany aiza moa izy nomen'ilay ekipa nitsony rehefa avetsy hoe vo avy any aminareo izy tsy karakarainareo fa dia za zany tena mangataka mihitsy hoe tsy haiko ataovy tolo-dalàna mihitsy na tsy haiko lalàna any mikasika amin'izay zavatra zay. Mitovy amin'ny zava-misy eo amin'ny mpanakanto zao resaka ataon'ny Rairika zao. Zay ho an'ny resaka fanatanjahantena zay, fa ho an'ny mpanakanto dia mitovy amin'izany tsisy valaka mihitsy. Zay no antony ametrahana ny statut professionnel zay. Statut des sportifs professionnels na statut des artistes professionnels. Rehefa professionnel ianao dia tokony misy fepetra aloha arahana hoe ireto avy no maha professionnel na maha maty-hanina anao amin'io asa mandraharahanao io. Amin'ny fanatanjahantena mantsy Francis tsy dia tena voatero professionnel amin'ny zavakanto koa ny ohatra zany tsy voatero professionnel koa ny mpanao kanto rehetrarehetra satria ireo club rehetrarehetra manao fa ny any tiako tena hoe tsy hoe voatero professionnel fo za hoe zay club manao compétition
manao compétition mihitsy na hoe championnat régional io na national io na ohatr'izany ka manao compétition dia rehefa le izy tsy nao atsika mitady vokatra dia midika zany raha mahita an'izay le tovovavy zay zao ianao io zany tsy marina mafy raha mony tena amin'ity tsony ka mbola verenako ihany manko ny fampitovizana amin'ilay izy amin'ilay mpanakanto satria ny mpanakanto koa nge tsy voatery professionnel daholo fa misy ny mpanakanto amateur zany hoe milalao fotsiny amin'izay fitiavany azy eny izy ka raha ohatra ka hiaram-boina iny mpanakanto iny amin'iny maha-amateur azy iny dia miantoka izy amin'ny maha-amateur azy fa rehefa mitsofoka eo amin'ny tontolony hoe matianina izy dia tokony misy an'ilay fepetra zay narahany hoe nanao an'izao sy zao sy zao na izy na ny mpampiasa satria ny voalohany tsinjovina itodihan'ny maso amin'izany rehetrarehetra zany dia ny knapsa aloha ny knapsa satria ny knapsa manao an'ilay fiahina ara-tsosialy zany hoe raha maratra ilay mpanakanto ilay mpanao fanatanjahantena raha antitra ilay zany hoe faretirete zany tiako tenena ilay mpanakanto na ilay mpanao fanatanjahantena raha ohatra ka be voka ilay mpanakanto na ilay mpanao fanatanjahantena mitovy ireo raha ohatra ka maty amperinasa ilay mpanakanto na ilay mpanao fanatanjahantena dia misy foana ny antoka zay efa miandry azy any amin'ny knapsa na ny assurance ka ireny rehetrarehetra ireny dia misy an'ilay hoe mpiasa sy mpampiasa izy ny mpampiasa ny mpanakanto izy ny mpampiasa an'ilay mpanao fanatanjahantena rehefa mipetraka ao anaty rafitra io dia mety fa raha ohatra ka hoe nanao fanatanjahantena fotsiny amin'izao eo manko le hanavahana an'ilay izy manahirana be zay amizay tsy manahirana zany ny mpanao fanatanjahantena le fanavahana an'ilay izy ka satria raha milalao amin'ny 67 ena zany hoe tsy ao anaty club dia maratra dia ao le izy ahoana reny ohatra ka ao anaty club le izy tsy manao compétition anao raha voany anatin'ny 67 le manao baolina ohatra na eo am-pifoloha dia le compétition ohatra ahoana le izy manana licence zay matsy izy dia tokony misy fepetra ny azahoana licence hoe reto sy reto ny fepetra mba hananao licence fepetra ny licence ka dia ao anatin'ireny ilay fepetrany hoe licence professionnelle fa tsy licence tsotra amin'izao dia ao anatin'ny maha-professionnel zany hoe mandoa an'ilay latsakemboka any amin'ny knapsy ny professionnel mantsy raha ankoatra ny fandaovana impôt ny professionnel raha ny fanatanjahantena dia mikarama amin'io manao asa amin'io zavatra dia ilay mpanakarama azy mandoan'ny knapsany nefa raha eto Madagasikara hoa tsy be dia be noho izany no karama amin'io zavatra io akoatran'ny olona mpanao tennis sy mpanao individuel sport individuel fa raha collectif tsisy fa rehefa olona izy ka manana licence le licence anaovany an'ilay fanatanjahantena licence amina clubany dia tokony misitraka an'ilay zavatra itiavako mafeto zao hoe raha mitady vokatra hoa ianao dia tadidio hoe raha sendra maratra reto olona reto eo ampanaovana compétition tokony raisina antanana ny momba azy ray manontolo ino mbola hotizatsika eo fa andreva izy zay le resaka matianina tsy maintsy mety zao le matianina foana antsika raha vao zay resaka zay mantsy fa sarotra be raha vao amateur le olona manambahiny tsika ato mandroso raha hitantsika ny tokantrano any ponina avy any Betroka hita amin'izao paozy zao mihitsy jereo nitrokany nge tonga eto zany andefa fitarainana ilazany zava-misy marina za tsy teny hoe zava-misy marina fa nisy zavatra niaina tamin'ny ainanareo tsy maintsy andehany fanadihadiana ao aoriana izy iza moa ta tsy mateso Arson Sarandry Malala manatona micro kely Sarandry Malala Arson za Randry Malala Arson za za tsisy eny ary monsieur Arson tonga eto ianao zao misy zavatra tianao lazaina ny angatana fotsiny tsy manonona anarana olona dia manao miteniteny momba le député iny momban'olo le sao afaka miteny hoe député ianao afa tsy miteny anarany fotsiny afaka miteny ianao ihany afa tsy miteny alefaso arany alefaso ito so ohatra ma fiteneneny tonga eto moa zahay ny tena marina efa nisy fotoana zay nanaovana conférence de presse teny amin'ny Andromaso teny encadrement ambany tamin'ny herintaona nikasika an'ity raha ao Betroka aty zay tena azo lazaina mampiteny moana mihitsy satria ny antony tamin'ny herintaona izy tamin'ny 9 avrily taona 2024 tamin'ny fito sasany hariva dia nisy trangan-javatra zay fanafihana malaso tamin'ny toerana tao Agnalamary eo amin'ny Fokotany Matsinjo commune Ambatomvary district Betroka io nisy zava-nisy dia tonga nyreo malaso reo somatsara zany io ny atombohan'ity zavatra zay mampalahelo teneniko hoe mampiteny mona teo ty amin'ny alalany hoe lasa nahazo vahana koa ty aoriany le malaso zay nahazo ny omby lasa ny somatsara le omby tamin'izay fotoana zay omby 170 io teo amin'ny tanàna Agnalamary
dia tsy nifantatra tamin'io fotoagna io na amin'ny andronana fihiny io ny olona nanolotra ny mpanolotra ny omby io sy ny malaso izay nangalatra ny omby io fa ny fantatra dia amin'ny alalan'ny fagnarahana dia nisan'ny olona nagnaradia sy nisan'ny mara izay very teo ary ny tanjotra nanjono lalana ny atao hoe Katrafay izay akaiky ny commune Ambatomivary dia nanisy ny vosa ny voaka agny amin'ny commune Ambadiky Soanala ny omby ary very sy hitapopoka mandraky ny androany. Ao amin'io andro zoma 9 avrily io dia nandeha ny fokon'olona nagnaraka ny omby io fa tato amin'ny vodidiana fagnarana ny volia tato amin'ny sabotsy maraindraigny izay nisongo nipitika ny volia io no nahafantarana fa nisy toeran'ny ivorian'io malaso io teo Akazobe ao amin'ny fokotany Matsinjo ihany izay sahabo tokony ho agny amin'ny 2 kilometatra na 2 kilometatra sasany miala ny toerana nafihinan'ny omby nandrobanan'ny omby io ary hita marina fa voapirofa ny vory teo heky io malaso izay nanafika teo Agnalamary io ka tamin'io rehefa nagnahadiadian'ny fokon'olona mpagnaraka volia sy ny ray aman-dreny maro izay namotipototra ny fanarahana lia io dia hoe nagneky ty fianara ty izay tena tompona ndraiky tanteraka nahafantatra fa ny zandriny atao hoe Remitohy no nangalatra ny omby nanolotra ny omby io hoe nagneky fianara ny agnaran'io zanaky Andriamatoa Stara io mimosa Stara io zany niteraka n'ity fianara sy Remitohy ty zay pirahalahy io ka rehefa nanery ny fokon'olona volia io akory ty rehefama raibeny fa ato aminao ny votrehiny ty malaso ty dia nanao izy fandamignana anay io fa mandihana ianareo manao godongo mamboly balahazo sy ny sisa fa agnay anjaranay nitadian'ny malaso tsy mety aminay zay ho nataon'ny fokon'olona fa hampandositra ny malaso io ianareo dia izay tokoa ny eritreretiny rehefama ka iny hampahatonga ny Remitohy izay tena nanokatra n'io fefy io nanoka bala tamin'io fotoagna andron'io zoma 9 avrily io zany Remitohy io zany tena nisany nangalatra io no tompona raiky tena hoe nanokatra ny fefy nangalatra ny omby 270 ombiny Andriamatoa Martosy io ka ny zavatra mampalahelo tamin'izay fotoagna zay tsy hitapopoka Remitohy rehefa notadiavina fa rehefama no niatoka azy ny raibeny zany dia atoriana zany ny zavatra nahagaga anay lasa ny Mosa Star izay ray niteraka anazy koa no nalaina teny amin'ny toerana izay nisy ny nonegniny teny Karandoha dia rehefa tonga teo dia nilasa tena mampitesy ao ampilay zao ka tohizo ihany resaka tadia ian'ny Remitohy zany ny zava-nisy nefa eo mihitsy no nahatonga ny ty raha ty vadika tena mampalahelo satria ny assistan'ny député Obitroka izay no Zoa Prospera no nanao hoe mandeha makanesa ty aminahy mandehana ty aminahy ianareo fa ty no haharovako anareo ny tadia nanao ny fikarohana ny fokon'olona sy magnaradia rehetrarehetra fa tsy hitapopoka izy tamin'izay fotoana zay ary nandositra tany amin'ny toerana atao hoe Bekrobo io Remitohy izay anisany nagnalaka an'io raha io nandeha ny fotoagna dia efa ataontsika hoe ho agny amin'ny enim-bolana ty aoriana zay vao nisy ny fandehanan'ny commandant compagnie teny amin'ny toerana Dabolava izay nanao ny tompon'omby Martosy hoe hanao ny réquisition force fa miakara tia Betroka ary eo nampivadika ny raha ty lasa mampalahelo fa nampandoviny vola eo amin'ny 5 hetsy ray tapitrisa fa nampandoha vola ny eo commandant compagnie Betroka hoe hanaovana réquisition force hangalaka raha ny taratasy ny district sy nampandoha vola ny tompon'omby nampandoha vola ny tompon'omby ilay lehibe commandant compagnie dia teo ny amin'ny alay hoe narisika tokoa tegny tamin'izay fotoagna zay tropico zao nandeha ny chef quartier teo sy ny maire sy ny lohandony fokon'olona teny rehefa tonga teny hafa no nitranga fa loatra ny navadika andreo nipetsy hoe nanao estroke zany hoe ty olo tratra nanaiky fa namoro malaso ty no lazaina koa hoe natao bohiry ary io reny bohiry natao kidrapina zany zay ny filaza azy tio zay raimbozy bohiry no atao hoe kidnapiny fa rehefa tsy napiny izy dia tsy bohiry dia amin'ny alalan'io
nanaova bohira rehefa amy io zany a no nampikadranany ty tomponao amty ary tena rosina tao fatriky tay tao anatin'io katikatra io an'io gendarme io ny tegnako sy ny tompon'omby anakiroa ary ny ray aman-dreny anakiray a fagnao moa zany tompon'omby koa amin'io ao a anisany atao tompon'omby satria misy omboky tafidy ao anatin'ny omby io sy mipetraky amty ndreo atao martos ty martos ohatrany resaka ianao maly Jerry Martos tamin'ny alalan'ny hoe nisy malaso maty ento mbo ho avy agny sika amizao fa ny tena maro aminazy zany rehefa nanao ny fikarohana koa taty afara de trasa tagny amy toerana atao Andranomavo ty Remito ty zay tagny amin'ny toerana misy ny fianakavian-dreniny ary ny maramila atao Bekily eo no nomboka anadrasiny maramila ny Bekily ny ty raha ty satria faritany Bekily no nivotrehin'ny ty malaso Remito ty rehefa tratra izy de niteny tsotra hoe raha efa nivoaka fa ela io zavatra io ary niharihary ny marina raha efa voasambotra fa saingy sy nitrasanareo io nataony anay tompon'omby sy ny tompon'omby rehetrarehetra fa efa nivoaka ny marina fa sy nolavareny taka zao ny ty ady ty de eo iaho namorana nagnalan'ny fefo izy saingy ny tomponatoko amin'ny famorina ny malaso de fanera nisy fanera koa io tamy mahazo mila na fanera zay nivonoan'ny maramila ny firy maramila sy ampirovolagna lasa teo ty zany ary io nahatonga anahy sy maintsy miverigny mamonjy aty amy plateau satria ny antony ny marina de lasa nivoasarogna tao de no hanao opération tao le maramila dia tratehika tao ny basy tao amin'ty Andriamatoa fanera zay namory malaso rehetrarehetra ty firy ny malaso amin'io nivoriny tamin'io ny malaso nivoriny tamin'io 7 laho araky ny fitenin'ny Remitohy mba isaky ny de zay zavatra zay zany anisany atao hoe nahatonga anay lasa ohatra ny navadiky ny pezy fa ny tegnako rehefa niaka taty Antananarivo tam'izay fotoagna zao nanasa radio maro ny Viva sy ny TV Plus sy ny RTV tegny akadina mamy ambany dia zay vo nahatavavoaka an'ty martos sy retoirany tao fonda ty amin'ny alalan'ny dianay taty Antananarivo nivoaka tao izy araky ny famohan'ny araky ny lalana hoe madio hoe voaka fa tomponao tena marina marina moa fa iharson zay tonga eto hoe sa iharson le mpiasana eto io zany sa iharson raiva io fa iharson hafa ty io zany de tohizo ndresaka ao iharson de zay zany rehefa nitavavoaka tao le tomponao zany tao amin'ny gadra tatany manga teo de niverigny agnaty anana ny omby sy niavaka ny vola lany arak'izay de mbola nisotany Andriamatoa atao hoe Roger ty koa zay anisan'ny raha teo zay ny hoe nanao kopia mpandisandro koa zany mera teo amin'ny toerana misy anay mba hamandrihina reto fianakaviany reto tompon'omby reto ihany amin'isika zao miresaka zao zany aheny omby am'izao fa tsy hita popoka le omby maraky raha azoko tsara zany lasa ianareo tompon'ny omby ndray zany zao ny fiteran'lay fanenjena manenjika anareo niaka taty député zany tamin'ny fotoagn'andro ataoko fo asa fo volagna raiky lasaka zay sendra tagny Fianarantsoa iaho napidiny zanako tagny Fianarantsoa de lasa nanao fampielezake niteny taty amy Heno Manjery izy fa ity damy mahazo mila zay nivonoan'ny maramila ty de olo marina sy zay nefa ny zava-misy fa noho ny fandeferako zaho miresaka zao amin'ny alalanao taratasy familan-keliko anazy teo betroka amin'ny alalany hoe mba hiveregnany ny omby hagnavaka ny omby agnaty tanàna no nanaovako taratasy afaka misotro io ampilay aloha Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, RTL Money de votre proche à Madagascar.
Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Yama! Fantatrareo ve efa miverina ny aorta Yama? Andra fa tsy le taloha io a. Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao e. Misy tsiro vanille, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 € monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Kiba na soft ito azafady. Merci ah. Ay soft ito. Eona zany mifandehan'ny to sao. Tony tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy rehefa matevina. Ay. Marary kiba ianao zany. Alors angamba indraminy kely aloha zany papier toilette soft ito anao zany. Merci ranga. Sao dia mba misy WC asindrama kely aloha azafady. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Do. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Baobab Bank Madagascar dia manamora ny fiainanao. Miaraka amin'ny fanokafana compte amin'ny alalan'ireo masoivo eran'ny Madagascar. Moja, aingana ary azo antoka. Mpandrara, piasy, varotra venao. Tongava fa afaly mandray anao zahay. Miaraka amin'ny compte Baobab, mahazo carte bancaire, chèque, fiantohana ary fomba fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile banking. Aza misalasala ary manantona ny masoivo Baobab Bank akaiky anao. Ahitanao ireo tolotra maro samihafa mamaly ny entahitanao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Ya, mipetrapetraka soa connect iny tonga avy any ny MP. Ho avy eo ny malalako. Maty isika vilika raha vao maloto avy. Soa ihany fa nisy ny Oasis liquide vaisselle. Vita malagasy sady maro karazany. Pomme, orange, fruit rouge, citron, sady mandroatra soa. Sady afaka aby ny menaka. Oasis, antoko ny fahadiovana. Dia sa tonga indray hoe kiala iny. Arakay sady mampalefaka tanana. Yoplay zanaka yaourt. Andramoane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 € monja. Yoplay, tsiro ifampizarana. Yoplay. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour 2 personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion, aller-retour, 2 tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Yama! Fantatrareo ve efa miverina ny aorta Yama? Andra fa tsy le taloha io a. Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao e. Misy tsiro vanille, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 € monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Aty amin'ny Blue Line TV ora te ahitany Coupe du Monde 2022 telo alina ariary fotsiny dia afaka mijery mivatana ireo lalao baolina kitra ifandona amin'ny firenena maneran-tany na amin'ny finday na amin'ny tele io akoatra ireo fandaharana ankafizinao dia azonao arahana avokoa izao ny faninanana ara-panatanjahantena rehetra any amin'ny Blue Line TV sy Easy TV by Blue Line arany fotoana e. Manana arena voajanahary maro isika ary ny valopolo isan-jato dia tsy hita raha tsy eto Madagasikara. Miasimba nefa ny tontolo iainantsika. Efa tsapa ny fiovan'ny toetrandro, ny haringana ny natiora. Betsaka ireo biby sy azo sabidy ny halan'ny tamingana.
ndao isika rehetra hiara entana ka handray andraikitra tongava ranatrika ny forum des organisations de la société civile ny 3, 4 ary 5 novambra ho avy izao ao amin'ny garany sorano andray anjara amin'izany ireo firaisamonim-pirenena 10 isa-mahery izay misehatra amin'ny fitantanana ireo arena voajanahary ho hitanao mandritra izany trano eva samihafa dinidinika rahanady hevitra fifaninanana tononkalo ary kilalao maro samihafa ho raisina tanana ny sosikevitra ho fanatsarana ny tontolo iainana ny fahatongavanao dia efa anjara birikinao amin'ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary ny Madagasikara. Fantatrareo ve efa miverina ny aorta Yama? Andrafa tsy le taloha io a? Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao e. Misy tsiro vanille, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Mibetsaka foana za fianakaviana io zany. Na raha ny poziny aloha tena tiako. Mitovitovy endrika daholo. Eto daholo zao ny paty mianakavy. De ry le. Ho an'ny maro anaka. Sy le sarotsara tonkely ohatranahy. Mitombo foana fianakaviana io. Ny ampivokatra vaovao mahery ny 504 ho an'ny fianakaviana rehetra. Samy manana ny tsirony avy sy ho an'ireo sarotsara tonkely. Ho an'ireo mihinana mofo amin'ny atoandro fa tsy maraina. Sy ho an'ireo tia na tsy tia mahandro. Sy ho an'ireo mpisotro dite toy izay. Efa hitanao eny amin'ireo tranombarotra USAID ireo vokatra vaovao ireo. Jereo ao amin'ny page Facebook magasin U de Madagascar ny listy ireo tranombarotra. Commerçons autrement. Ny antoko avana, antoko ny vahoaka Lono Andrianina, tarihin'ny filompanoriny Dokotera Robinson Jean-Louis, dia natanteraka eto Antananarivo ny zoma 4 novambra 2024, Congrès national 2024, ny sabotsy 5 novambra 2024, fankalazana fa 10 taona ny orenana, izay andraisan'ny solotenan'ny mpikambana ao amin'ny antoko manerana ny faritra enina eto Madagasikara anjara. Izy fanambarana ireo fehinkevin-dehibe mirakitra ny solo-dalan'ny antoko mandritra ny 5 taona ho avy amin'ny famaranana ny Congrès. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Miverina ato amin'ny monsieur Yarson tsika manahoana zany nareo amin'izao zany inona le tena atahoranareo mitsoaka ve sa hoe inona le zavatra tena anaovanareo antso avy fampianareo andavanandro mihitsy amin'izao manahoana iza le manenjika anareo iza miaro anareo ny miaro anay zany tsisy miaro anay ankehitriny tena marina satria ny maramila zay tokony miaro anay lasa nenjehiny araka ny hena majeriny sany député amin'ny alalany hoe nanao tsirariny le maramila ny bekily zay nanao ny opération amin'ny alalany fampandria-tany tao ka nahatratrarana ny dahalo de lasa mipirina ndray zany zao le miaramila lasa mipetraka araka ny mipetraka fotsiny amin'ny alalany hoe amin'ny kany misy anazy le maramila fa ny vahoaka zay tsy namony zay sy nitify sy ny ty malaso ty ndray no enjehiny zandary sy ny fianakavian'le dahalo tena voaporofo tsara hoe malaso zany le voatifitra ny miaramila voaporofo satria izy nagneky hagnavaka an'io mby araka ny tantarany re mitohy ty zay hoe tsy zaho ny tomponatoko amin'ny famoriana fa idamazy mila lay fanera no tomponatoko amin'ny famoriana anay hatriny tarabory hatriny amin'ny raha zay tantarainy rehetrarehetra ka marina fa tsy nisy olo tao amin'ny parti ao agnatin'ny fokotany sy ny commune araka ny teneniny Remitohy fa iaho rery ny olo tokotany ato io nahatonga ny fanera nanery Remitohy hoe Remitohy tokotany mahalala tsara ny couloir amin'ny hangalanany fefo saky antsoaka Remitohy ala hangalany tegnany rehefa nafatsy fa ombiny maritotsy no halaina saingy niseren'ny renanga sy ny namany zay dahalo navoriny ty fanera ty nareo io fampitadiavana io amin'ny fampitadiavany andaniny zany nisy fotoana tsy fanamilako nisy fotoana ny tompon'omby zay manana maro ao koa ao amin'ny parti misy anay ao ambotaky sy ao tady tsy mahasoa miaraka ny mera tsy ny ambotaky zay maro io nefa no rasy ka hoe efa amin'ina omby saingy noho ny amin'ny fijeriny maro hoe matoy omby tsy mihetsika raha fa io tsy sao maloto nanankiray azy matetika ny gendarme no raha soritany etoana zany zavatra io ary aho zany tsy hoe momba ny any bekily na momba betroka satria nefa olo ao fianakaviany ao ary longony maty longo koa na io malaso fa ny zava-misy de ny fijoroako marina amin'ny alalany hoe
zay manao sy rano dia tokony handray ny fahazokan'ilay resaka zany amin'izao fotoana lasa ianareo no nareo zany lasa enjeh en gendarme indray ilay tomponao indray no sady enjehny gendarme no enjeh le député ary ny tenako zao io zanaky ny malaso niara-maty amin'ny malaso io efa malaso koa misy olona miantso azafady Allô, salame, ilalao eo ple. ilalao eo ple ie fantanina ho anao arany manomboka amin'ny vidiny otrina no afaka anjifaina ny vokatra eo ple marina fa raisiny raimbo zay naranao aza miala mankasitraka tompoko io raha mbola misy lalao dia raisina ihany le milalao dia sady miresaka ihany monsieur Arson mazava zay nitenenao zay monsieur Arson hoe lasa ianareo indray no enjehan'ny mpitandron'ny filaminana ao anatin'izy eto moa amin'ny tonga ianareo no mitarainy eny tompoko merapa tompoko ilalao eo ple azafady ie niarany fantaniana ray monja fotsiny apetraka anao dia mahazoloky ianao avy aiza ny eo ple jifaitsika eto Madagasikara avy eto Madagasikara ihany marina soma tsara mihitsiny raisa ray bojo ambadika indray ny anaranao fa aza miala ianao mankasitraka tompoko telo sisany mahazony loka hoe lasa amin'ny mampanao gazety anay amin'ny onjam-peona hoe mihaino an'ilay zavatra entinareo zay fa tsy miteky avy hatrany akory hoe marina ny anareo fa tsy maintsy mivoaka anatin'ny zay le hoe fidinanay fotony zay miezaka ny manadiady zay izany mary inona marina ny zava-misy fa mandray an'ilay fitarainanareo zay mihaino an'ilay fitarainanareo zay kosa salama tompoko ilalao eo ple eny arany nanomboka ovina no nisy ny orinasa eo ple teto Madagasikara afaka mahazo safidy ve 2019 sa 2020 2019 eny ary tompoko marina aza miala koa ianao fa raisa ray mivoza ianaranao mankasitraka tompoko rosisa mitoy ihany ny resantsika ia dia zay mahatonga ana miteny hoe andraso aloha avelatsika hiditra aloha miraba tompoko ilalao eo ple ainy madama ve ny slogan any eo ple tiro ifampizarana marina ary ny amin'ny teny frantsay ianao le goût du vrai alors efa marina le tsiro ifampizarana fa en français izy hoe goûtant la vie du bon côté ie marina aza miala ianao ara fa raisina koa ny anaranao ianao ny faniefa nazo ny loka ia dia sady manohy ihany moa zaho anatin'izay zavatra zay hoe so matsy misy alaim-pana hoe maka eny tompoko ngamba itino eny tompoko ilalao au ple ilalao eo ple nao misy karazany 5 ny parfum ny yaourt panier manome zanaky telo ambreo ianao vanille fraise ny izy akondro inona ny voankazo misy rehefa le miakatra vanay tamatavy rehefa le décembre letchi ny anankiray paiso ie marina aza mialako ianao fa raisina ny anaranao mankasitraka tompoko tena tsara farana be fa zarena tompoko ny lokanareo rehefa tonga tianareo zay ngamba ninazy zay nahazo sanakidim zay lalao tamin'ny tiandroantiva dia mikatana ny lalao eo ple amin'ny 7 volana novembre indray misy lalao iarahana amin'ny eo ple dia miverina atao amin'ny Arson averiko kely le izy manome vaovao ianao ary ny tsy niraisina olona teo le fampalalam-baovao fa ianao mihitsy no mitondra an'ilay vaovao miaraba tompoko miaraba manahoana mama salama mama ia ny fiovaovan'ny toetrandro no mampiova ny fahasalamana izay no ametrahana ny fiainana amin'Andriamanitra ahasoan'ny fahasalamana sy ny fiainana misaotra tompoko hita sy re tamin'ny vaovao amin'ny ainao mandeha ry alina sy mandro fahalema ny Madagasikara miampy an'Andriamatoa Arson mijoro vavolombelona avy any Betoto izao koa manaitra ny tompona andraikitra amin'izany izany tompoko mba hampandro fahalemana ny Madagasikara hiadana ny vahoaka malagasy avy misaotra tompoko mahereza monsieur Andriamatoa Arson mankasitraka mama kokoa ny hery sy miso tsara tare ary ny zanany
miaiko sy miavo ao Ambohibao. Tena mahafinaritra nareo ka. Ia, dia ho tehin'Andriamanitra aby toa dia mirarosoantsika malagasy aby manerana Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza misy azy. Andriamanitra ny anasitana ny tsy salama rehetra koa dia ho samy salama aby sika malagasy aby manerana Madagasikara sy ny any ivelany. Dia tranao tsy misevara dia tsy maleky alofana sika samy malagasy tokony hifankatia satria samy malagasy. Mahereza Andriamatoa Arsan fa lalam-piainana daholo zany dia mitondra-bavaka anao zahay mitondra-bavaka ho an'ny mponiny Betoka satria efa tany aho tamin'ny nandevina ny Jodako efa hitako Betoka io. Misaotra tompo. Makasitraka neny ao tanteraka. Makasitraka mama. Rahasoan'ny monsieur Arsan i mama. Resaka tsy fandriampahalemana ihany moa zany dia sady mihaino anao ihany zay atao anatin'ilay izy. Inona ny tena hoe fitarainana antsoavo ataonareo amin'izao fotoana zao? Ny fitarainana na antsoavo ataonay amin'izao fotoana zao zany dia ny hoe mba hijeren'ny fanjakana foiben'io raharaha zay ohatrany efa lasa mampiteny magnaraka ny teny teo zay hoe lasa sindry hazo lena tanteraka zany le raha ainto. Miarapatompoko. Milalao play? Efa tapitra ny lalao eo play farapiso misy lalao miaraka amin'ny Softido. Rahapiso misy lalao iarahana amin'ny Softido. Ny play amin'ny 10 indray misy. Eny am'sakafefa. Niary tompoko makasitraka. Andriamatoa Arsan, nisana omby tsy tafaverina hatao amin'izao mbola tsy voalaza anao mihitsy. Nisana omby 220 very io tsy niverina anankiray fa mbola niampy amin'ny alalan'ny hoe fiantsony sy fanamboran'ny nampigadran'ny tompon'omby io mbola nidangana raha voalohany noho ny valeran'ny omby very ny fahatiatoka nahazo ny tompon'omby ary mandraka ny tekehitriny ity dia lasa voatra ny volan'ny tompon'omby ihany no vao mafy amin'izao ary tsy afaka mipetraka ao tanàna mihitsy aza. Toy izy. Zany hoe tsy raiky amby 70 zany ny omby very tamin'izao fa mihoatra an'izay. Mihoatra noho ny amin'ny alala hoe alalan'ilay volanomena. Volanam-panomezana ty ariny ny fanadrana. Tantsaina ve ilay volana mpandoavina anareo. Ifanteneniko le tamin'ny voalohany hoe 10 retapitrisa nampandoavina hoe 10 retapitrisa hanaovana réquisition force teo amin'izay fotoana zay zavatra zay nefa lasa vomaika iza nampandoanareo an'izy io zany? Teny Betroka zany fagnahy tia toerana misy raha hoe mandoavan'io mba hafahana mameriny omby amin'ny alalan'ny zava-misy. Tafaran'io nefa herinandro tafaran'io lany vasin'le tompon'omby teny Betroka fa lavalava indreo hoe zao any amin'izao. Ny tenako any efa tonga eto efa herinandro azo ny hatongavako eto dia ny vahoaka sasany mponina sasany zany zao aiza amin'izao? Ny mponina sasany eo amin'ny tompon'omby sy ny fianakavian'ny tompon'omby io zany dia miery amin'izao fotoana zao noho ny fiverimberegnan'ny gendarme hanambotiny io noho ny amin'ny alalan'ny zavatra lazain'ny Andriamatoa député taty hoe olo-marina io dia lasa ny malaso indray no lasa manana ny atao hoe ohatra ny manana ny rariny ohatra ny manana ny rariny satria nefa miharihary fa ny tenako zao no say efa niliminevany zanaky ny malaso io tamin'ny nanao taratasy famelan-keloka ka farany niveregnany teny Betroka satria teo amin'ny miarapatompoko. Manaona tompoko. Salama tompoko. Azafady monsieur Arsan resaka hafa misy ilazana ny mponina izay olona manana fasana eny Ambotavo itosy. Andrefan'ny hôpitaly. Fa misy fasana vaky izy. Ovina? Vaky. Hita tamin'ny famahina fahasalamana. Tsy vaky nisy nandoba fa vaky no ny fasibahana. Hita ety ivelany. Nirazana ao anatiny. Asana ankizy ny lalao na mpanosavana andiny na pisaka an'ilay sapasina verasy. Ahita beka ny fokotany ndraiky fokotany Ambotavo itosy no mpafanana ny adresin'ny lokopasana tokony mba hampafantatra an'ilay tokony fa tena ratsy ilay izy. Ambotavo itosy maharan'ilay fasana anelanela 70 ka hatramin'ny 90. Anankiray ihany ny ahitana izay fahasombana zay. Ray ny ahitana izay fahasombana ratsy ilay izy. Satria mitsanganaraza dia mety anay fokotany Ambotavo itosy ray tompoko raha mba sitrakareo mba jereo ny tompony io mba ilazao izy. Saotra tompoko. Makasitraka anao makasitraka tompoko. Eny tompoko.
inona fa mipitapitany ny ana dia sady mihaino amin'ny firenena ny monsieur Arsan ihany zay. Ny olona tomponomby akoatranao firy? Ny olona akoatrako zany misy amin'ny fianakaviana tokony ho 10 tota. Io marito zay io zay natin'ny velondriza ary dia nefa ny to dia mipiray tanàna mihitsy ndray mitsoaka rehefa dia tena io mihitsy no enjehiny hoe ny fianakavian'io tomponomby io sy ny rafozan'ny tomponomby io zay tena hoe base ny avian'ny omby piana io ary ny fianakavian'ny omby magnary ny eo Agnalamary dia nisy mitsoaka satria io ihany miverimbiregn'ny gendarme. vengeance tamin'ilay malaso maty zany io noho ny amin'ny alalan'ny fagnomezan'ny ndreo ny hena majery taty amin'ny alala hoe nitenenan'ny député hoe olo marina da mahazo milina fanera zany nefa ny zay tiako miresaka zao olona haraka ny zava-misy tamin'ny resaka mahitsaka kely momba le resaka daly io hoe dia tsy foana fanjakana mihitsy ve tsy mba misy fandraisana fanjakana andraikitra mba misy fandraisana fanjakana anjara tapatapaka ny tena mampalahelo avao mampalahelo mihitsy tena mampalahelo le vahoaka tena mampalahelo le vahoaka tena mampalahelo le vahoaka olona monsieur Arsan zao avy any lavitra tsy na tena tonga ty Antananarivo mihitsy manao an'izao fitaraina amin'izao ka izay no ato pisiny eto zany hoe anairana ny fanjakana hijery akaikany le toe-java-misy marina mahakasika an'ilay fandroritana moa raha mifazoka an'ilay resaka misy tsy fitovik-hevitrana solombavam-bahoaka anankiroa samihafa ao anatin'ny zavatra io maly ny filohan'ny anteny miram-pirenena dia efa niteniny resaka momba an'izay fa salama resaka tsy fandriam-pahalemana moa le resaka zany sotrabetsaka ny vahiny tsorovavolombelona ny amin'io tiany ihany mety zavatra ohatran'io fa manerana ny Madagasikara saika ny ambanivohitra any saika zany foana zava-mitranga hoe zava misy olona victime nasan-dahalo zany maintsy vola kely aloha nambatr'izay koa le hoe misy hoe rehefa mba misy omby very dia raha hita le very dia sasana amin'ny zalana indrindra zalahy zany tena manao an'izay hoe raha vita ny omby dia sasana roa raha omby roa very dia vita izy roa dia ndray anazy dia ndray amin'ny tompon'omby nefa ny zalahy efa karamana sambolana zao any amin'ny kazan'ity ambanivohitra ity zao ohatra dimanjato resaka mifidy ny karamana miara-misy anankiray isam-bolana dia raha misy aky tamin-tranka zany ka hoe misy fahaverezan'omby zany dia tsy maintsy amena foana zany zalahy nefa efa asany zalahy le izy hitarana mihitsy zany zava-tsika ty zahay ambanivolo zany daly amin'izay izay voany fo maky nefa mbola mandoa lasitray ihany dia manentana amin'ny tompona raiky tambony zany mba hijerana an'izay satria tena efa daly le ambanivohitra vokatry tsy fandriam-pahalemana dia mahasoto manontany anao Andriamatoa Arsan ny fitsarana zany hatramin'izao tsy mbola nandray an'io raharaha io satria mbola tsy nampiakariny zandary any amin'ny fitsarana ny raharaha efa nisy fiakarana io teo amin'ny fitsarana teo Betroka zany tamin'ny hery tao izay nanaovako rehefa tratry ty damazy mila na raha ty dia nisy ny taratasy famelan-keloka izay nataoko amin'ny alalany hoe mba hiverina ny omby fa tsy nifandritra amin'ny alalany hoe hampigadra anazy niandry izay fitsarana fa tsisy tony hatramin'izao nefa dia niafaka madiodio le tomponao mily taratasy famelan-keloka natao mampalahelo raha vahoaka malagasy roan'ireny fanafiana taspoint reny tena mampalahelo manana ianao tena tsy manana ianao tena maty ny anomananao azy fa miansa fitondrafanjakana mba andray andraiky tamin'ilay fandriam-pahalemana endabatia Maurice makasitraka tompoko avy any Maurice ny raharaha dia sarotra be rehefa misy tompona andraikitra ambony ohatra misy olombavambahoaka ohatra ny ary indrindra koa hoe ny tompona andraikitra ambony any amin'ny faritra amin'ny fitandrovana fahalemana ny commandant gendarme ianao izay hitako ny faritra andrefandrefana any amin'ny Androvato any Mandody hitany masoko mihitsy ka mba manontany ianao hoe misy patron'omby koa ve akoatrany hoe le olona mpangorona ny omby mpividy ny omby rehetra amin'ny faritra iny sa tsy tabiditra ao le patron'omby sa tsy fiteneny aminareo no malaso misy tena zava-misy io saingy ity damy hazo mila teny lezako anao tamin'ny tafarany tia nahatratrarana anazy ty dia mbola nisy action nampanaoviny amin'ny resaka atoandro izay nana hoe andao ny ambony Kamory ary io no antony tena hoe miteny andao ny ambony Kamory izay ao amin'ny partiny
raha nanirahan'ny mercenaire zany hoe alaonareo iombony kamory io ataotsika sary lasaka hoy izy ary ny rasolo zay tratra tamin'ny fotoana io nisy tovolahy tratra tratekiny amin'ny alalan'ny fikarahan'ny fikasan'ny fokon'olo anazy zany de tratra de nagnaiky resolo hoe ifanera sy ndre mato flory zay quartier anisan'ny mpandioany io bokin'ombony fanera io no nyteny hoe alao iomby eo navaka siako sariko lasaka tamy 12 nangalariny iomby 12 ora zany hoe atrany amin'ny carnet-nomby avy zany efa misy kolikoly amin'ny alalan'ity inona zany mahatonga an'izay mpandeha kama inona mahatonga ny any tsy mety madio mihitsy ao anatin'io resaka tontolon'omby io hoe misy hoe tonga de mahitsy be fotsiny ny valiteny amin'ny zavatra hoe lasa misy lay talo ambony latabatra misy talo ambony latabatra misy mafia ambony latabatra lay fomba fiteninay eo za isany namorona an'ity fiteny ty hoe tsy voafehany ataoko eto de fanjakana aloha zany nyteneniko satria tsy fantatra hoe izy tokony mandray tena io larisa efa fanjakana nisanesa io tsy hoe izy ary fanjakana am'izao ve sa de mionona ve zany tsika ao anatin'ilay izy hoe tsy voadio mihitsy io zany hoe tsy ara-dalàna zay ny antsona fanjakana ho avy ndao ndray fanamby anankiray vaovao hoe diovy zany azy diovy zany asan-dahalo ambony latabatra zany diovy zany zavatra zany fa nizaniza ho avy eto na iza tonga eo amin'ny fitondrana raha mpitso na iray mibozy tonga eo amin'ny fitondrana raha mpitso na ianao tonga eo amin'ny fitondrana raha rehefa tsy mahay mandray fepetra entitsika hoe io a tatabatra andao dioviny monsieur Arson vetivety firy aminareo zany efa maty ny mponina zany le enjehanao betroka firy zay no lamaty sy omby betroka moa fa any amin'ny Agnalamary Abemagnary miala teo tanàna Abemagnary miala teo Agnalamary le olona na tsy tokony hoe de matahotra amin'ny alalany hoe rehefa tonga ny gendarme de mamakifako zay traziny zanak'olo tao magnaro-mesa nisy maty amin'ny alalany fiafenana agny ny zanaky manjosoa tamin'ny heritao nisy maty noho ny amin'ny alalany gendarme zany tonga de goria miafiny amin'ny crise mangingifiry igny de miafiny agny agnaty ala sy ranoragna sy ranoragna de matahotsany hoe aleo mba maty apiso zay maty androany zany mahatonga azy hoe maty noho ny hasiaka sy mihinan-kany raha mpianatra amy sisy mandeha amin'ny lohan'ny sondy efa to de misoka fotsiny miarabatoboko mampalay ary miteny zavatra mampivary de zao zavatra tantarainy monsieur Arson zao na roa na telo fa tena hoe tena efa manenika an'le firenetsika mihitsy marina mihitsy ny vola raha-mpanjakama teo niza mpitondra eo tsy resaka politika le izy fa rehefa omeny vahoaka anao ny fanjakana sy ny fahefana de manana didy andraikitra andraikitra amina toe-javatra ohatran'izao fa mampalahelo isaky ny fetim-pirenena de démonstration na fitaovana sy olona efa tsy fantatra tsony ao anatin'le ravikazo be dehibe reny de manatena ny vahoaka mahita an'ireny hoe ilamina faizany tany fa mampalahelo de zao mbola iainantsika zao le izy ka niza mpitondra mifandimby eo de tsy maintsy takiny vahoaka hoe alamin'ny ny tany fa ny fandriampahalemana no tena hoe voalohany tsy maintsy anjara adidiny ny mpitondra fanjakana sotra indrindra de makahery no fahitanin-drazana makasitratra ny zavatra mitranga ingany andiso ahy ianao Arson tsy tsony ny olona fa aleo miompy vorona na aleo manao asa tanana marina ve zay tsy marina gory zay satria ny antony tsy mahamarina azy hatramin'ny balahazo aza de indesan'olo basy any amin'ny toerana zay hoe rehefa tsisy koa ny omby hangalariny de na ny balahazo na ny akohongorona fotsiny zany de hoe rehefa zavatra misy valera de eka sy marina ny raha ohatra sy ankorany amin'ny teninao zay hoe raha fany marina zany ny omby moako any amin'ny faritra misy anay any surtout any ambanivola ilaina amin'ny lafiny rehetrarehetra na amin'ny lafiny fambolena ny fikoaviny ny zanakinao amin'ny hampianarana zanakinao sisa karazana banky fampirimam-bola ny omby sady raha tsy manana omby eo de tsy afaka hamokatra mihitsy na ny fiasana zany na ny ataontsika hoe amin'ny alalany ataontsika hoe ino moa izy teo amin'ny alala hoe hampitomboana ny harikarenany fampiainanao mihitsy izany ny fotokarena nazavy olana revanyatsimo zay Arson fa dia ny arina votombany amin'ny potsofony mpitondra tsirairay zay
La maison hantée est de retour. Un parcours de plus de 400 mètres carrés sur 2 étages qui vous plongera dans un monde de peur et d'angoisse. Criez, hurlez, pleurez, mais une seule règle. Sortez le samedi 5 et le dimanche 6 novembre de 10h à 15h et de 16h à 21h sur le bord de la route de Ivat, Antanet Bay en face de Vedker. Partenaire World Cola, Orlac, RDJ. Infoline 034 46 422 25 ou allez sur la page de Magic Land. Merci. Ay, softy tout. Ona zany mifandeha to so. Tony tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy rehefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Alors angamba indramo kely aloha zany papier toilette softy tout anao zany. Merci rangahy. Sao dia mba misy WC azo kely aloha zafady. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sorty doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Baobab Bank Madagascar dia manamora ny fiainanao miaraka amin'ny fanokafana compte amin'ny alalan'ireo masoivo eran'ny Madagasikara. Moja, aingana ary azo antoka, mpandrarà, mpiasa, varotra venao. Tongava fa afaly mandray anao zahay. Miaraka amin'ny compte Baobab, mahazo carte bancaire, chèque, fiantohana ary fomba fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile banking. Aza misalasala ary manantona ny masoivo Baobab Bank akaiky anao. Ahitanao ireo tolotra maro samihafa mamaly ny entahitanao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, RTL Money de votre proche à Madagascar. Donc, n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Madagascar. Yoplay zanaka yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yoplay, tsiro ifampizarana. Yoplait. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour 2 personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion, aller-retour, 2 tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Merige. Cosmos, votre partenaire de confiance. Nouille Matsiro Salon, asio matsiro ny fiainanao. Miaraka amin'ireo nouille Matsiro Salon, matsiro ery fiarahana amin'ny fianakavia. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e. Milay be foana ny plan amin'ny akamo. Indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Nouille Matsiro Salon, fe nouille matsiro ny fiainanao. Manomboka izao dia jifa ao amin'ny vidiny 10 ariary ny nouille matsiro ary 20 ariary ny nouille-naka eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Salon. Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andramo fa tsy ilay taloha io a? Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao e. Misy tsiro vanille, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yama, ilay kotsotsao.
Expo manolotra ho antsika papapapeto miaraka amin'ny Rosy papampany ny alahady 1 novambra 2024 manomboka amin'ny 2 ao amin'ny club nautique Ivato misokatra amin'ny 7 maraina ny vavahady vidivirana 10,000 ariary mpanentana lekosy bazily pinep sy mpilalao sarimihetsika maro hafa isy afo manga kilalao an'ny ankizy toy ny toboggan trampoline ny tapakila dia azonao tsy fanamelo ao amin'ny super musique Analakely efa misy tsakitsaky sy zava-pisotro isan-karazany eny an-toerana infoline 034 54 358 47 partenaire Techno Speedmaster partenaire média RDJ. La maison hantée est de retour. Un parcours de plus de 400 mètres carrés sur 2 étages qui vous plongera dans un monde de peur et d'angoisse. Criez, hurlez, pleurez, mais une seule règle. Sortez le samedi 5 et le dimanche 6 novembre de 10h à 15h et de 16h à 21h sur le bord de la route de Ivato, Antanet Bay, en face de Vetker. Partenaire, World Cola, Orlac, RDJ. Infoline 034 46 422 25 ou allez sur la page de Magic Land. Ao anatin'ny fanentanana sy ahitaky ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny rary ny ara-toetrandro ary ny zon'olombelona ny CRADOI, ny RJDD ary ny farin'ny Madagasikara dia mikarakara festival de l'écologie sabotsy 12 novambra izao ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva. Isy karnaval lehibe, flash mob, trano eva maro, mampanao fampiratiana isan-karazany, fampisehoana lehibe miaraka amin'ny Vilonandroy, Mille Clémence sy ny maro hafa tsy misy vidim-pidirana. Ny antoko avana, antoko ny vahoaka aloha no andrianina, tarihin'ny filompanorony dokotera Robinson Jean-Louis dia anatanteraka eto Antananarivo ny zoma 4 novambra 2024 Congrès national 2024, ny sabotsy 5 novambra 2024 fankalazana fa 10 taona ny orenana, izay andraisan'ny solotenan'ny mpikambana ao amin'ny antoko manerana ny faritra enina eto Madagasikara anjara. Izy fanambarana ireo fehinkevin-dehibe mirakitra ny solo-dalan'ny antoko mandritra ny 5 taona ho avy amin'ny famaranana ny Congrès. RDJ am Siv Maraina. Rivotra. Mandray vahiny? Izy mandray vahiny tsika to dia raisitsika ny vahiny satria somary maromaro misy ihany koa ny agenda maromaro izay ho vakiana ato miarabanao zo Christian raha 900 avy ao amin'ny Baobab Bank. Miarabanareo miarabantsika ato amin'ny RDG miaraba ihany koa ny mpiaino an-tsaina. Inona ny zavatra entinareo an'ny mpiaino amin'ity anio ity? Amin'ity andro an'ity ny zavatra hoentina amin'ny mpiaino dia ny compte épargne misy ao amin'ny Baobab. Hoe inona moa zany ny compte épargne ao amin'ny Baobab? Inona ny antony tokony anokafantsika anazy ao amin'ny Baobab Bank Madagasikara dia inona ny tombontsoa azontsika ao anatin'ilay izy. Le compte épargne ao Baobab dia azontsika lazaina ihany koa hoe tahiry. Zany hoe compte zany na olon-tsotra ianao na mpandraharaha ianao dia afaka mitahiry vola ao amin'ny Baobab Bank Madagasikara dia azonao tombony izy io. Ny antony hoe tokony anokafantsika an'ilay compte angamba rahantsika malala zao ny tsy fandriam-pahalemana misy amin'izao tsaratsara kokoa ny comptentsika ny volantsika raha mipetraka ny amin'ny Baobab Bank Madagasikara azo antoka tsoko dia afaka maky ianao amin'ny fotoana tianao angalana anazy. Ny tombony lehibe azontsika ao anatin'ilay izy dia eo amin'ilay zana-bola azontsika ao anatin'ilay fametrahana an'izay compte izay. Misy karazany maro ny compte épargne ao Baobab. Voalohany amin'izany ny plan épargne enfant. Zany hoe atsika ray aman-dreny izay mitsinjony ho avy ilay zanakitsika zany dia ametrahantsika vola izy isam-bolana manomboka amin'ny 20,000 ariary. Erikerika matondra hatrany zany mety ho lasa vola be rehefa ho lehibe izy. Zany hoe anokafantsika compte ao amin'ny Baobab Bank zany ilay zanakitsika. Misy ihany koa ny plan épargne habitat ho atsika izay mieritreritra ny hanao trano, hanao ny vidy tany, vidy trano dia tsara ihany koa zany manangona amin'izay vola eo am-pelantanana aloha. Dia angonina tsikelikely izy dia apetraka ao amin'ny Baobab Bank dia mitombo izy any aoriana any dia azontsika ampiasaina. Misy ihany koa ny plan épargne projet. Zany hoe amin'ny tokantrano tsika na ny olon-tsotra mety hoe manana vina zany mety hoe afaka zao taona hividy fiara, afaka zao taona namboatra an'izao dia angonina tsikelikely zany ilay vola amin'izao dia mitombo iny, mitombo isam-bolana
dia any aoriana any a mazava tsara daholo ve ny eo anatin'le hoe fitombon'le vola afaka manontany matetetika le olona miditra ao anatin'izay hoe fanangonana hoe manana an'izay projet nyresahany zay mihitsy ny tena tiako atongavana eo amin'le tena tombony lehibe azo amin'le fametrahana compte épargne na sy fanokafana compte épargne ao de hoe indrindray ohatra ny hoe mipetraka fotsiny hoe dia mipetraka dia tsy hitakorony ny tombo le izy na ohatra izany ya ny tena mampiavaka ny baobab banque Madagasikara amin'le compte épargne dia le zana-bola zany hoe le zana-bola antsika zany a mitomboka isam-bolana aka ohatra tena mazava tsara ohatra mois de novembre tsika zao ametraka vola ianao amin'ny baobab banque Madagasikara 1er décembre dia efa hitanao hoe io le zana-bola azoko tamin'le vola napetrako tamin'ny mois de novembre iny dia tonga indray mois de janvier dia le reny vola napetraka ao miaraka amin'le zana-bola azonao tamin'ny mois de décembre mitambatra indray dia lasa reny vola azonao zana-bola any amin'ny mois de janvier zany hoe ataontsika amin'ny teny baiko izy hoe capitalisation mensuelle zany hoe le reny vola zany fa tsy annuel zany hoe isam-bolana zany mahazo an'le zana-bola dia le reny volanao zany mitombo amin'ny alala le zana-bola azonao isam-bolana dia raha mitombo indray iny ohatra ny hoe nisy kely indray dia mandefa indray dia mitombo arak'izay renim-bola zay ny zana-bola miakatra ya tena mitombo arak'izay mihitsy satria isaky ny farany volana tsika dia mijery hoe ohatrinona le volan'le olona ato dia arakaraka le ambo le vola ao amin'ny comptenao amin'ny farany volana le ikajitsika le zana-bola azonao volana zany hoe zay le tena mahatahiry an'le izy zany hoe zay tahirintsika any apetrakitsika ao azontsika le zana-bola dia zay le tena mampiavaka ny baobab banque Madagasikara satria le zana-bola tena isam-bolana intérêt mensuel filazantsika anazy dia mitambatra iny dia vao maika mitombo le zana-bolanao dia mitombo le reny volanao zany hoe raha tena piasa le compte tahiry zany tsika dia tsara kokoa hoe tena atao tahiry le izy azo atao ihany zany maka an'le izy fa ny tena tsara hoe mba angonina azy ambom-bolantsika rehetrarehetra akoatran'izay misy ihany koa le application my baobab ao amin'ny baobab banque Madagasikara io application dia azonao alaina ao play store ho antsika manana android zany hoe application zany ahafahanao miconsulte any comptenao naiza misy ianao dia afaka miconsulte any comptenao ianao dia akoatran'izay koa mbola misy notification par SMS zany hoe rehefa manao le installation le application zany ianao dia ninona mouvement ao anatin'le comptenao dia mahazo SMS ianao ohatra hoe mandrotsaka vola ianao dia eo ianao dia mahazo SMS hoe nandrotsaka vola ohatr'izao na hoe nanao retrait ianao na nanao transfert dia misy an'izay notification par SMS zay izy aiza sy aiza avy monsieur Christian no misy ny ahitany olona ny baobab banque raha ny eto Antananarivo manokana zao ohatra maromaro misy maso ivovaro zay eto Antananarivo misy akaikitsika eto zao tsy ary lalàna Ambodivoana Andotapenaka Sabotsynamehana Ambobao Ampitatafika Tanjombato hatrany Ambatolampy zany afaka manatona andreo maso ivo reo zany tsika raha ny eto Antananarivo fa ny any amin'ny faritany hafa misy ny any amin'ny faritany hafa misy manomboka any amin'ny farany avaratra ka hatrany amin'ny farany atsimo misy any baobab banque Madagasikara enina amby telopolo maso ivo misy eto amintsika na any Dego ianao na any Toliary ianao naiza région misy ianao dia ahitanao amin'ny baobab banque Madagasikara daholo ahitantsika ny olona natona ny baobab banque ya eto Pamaranina angamba dia tsara ihany no mampatsiahy antsika fa misy ihany koa ny transfert international amin'ny baobab banque Madagasikara zany hoe ahafahanao zany mandefa vola any ivelany dia akoatran'izay misy ny MoneyGram zay ahafahanao mandray vola avy any ivelany eto makany kosa loatra afa-tsy ahivina ihany zany fa mikasika ny MoneyGram misy ny lalao amintsika miteny zao zany hoe hatramin'ny 31 décembre zany mety ahazontsika loka mety ahazontsika scooter mety ahazontsika télé ka entanitsika anatina le maso ivo akaiky antsika reny apiasa le MoneyGram ny lahatarobiary ny ahafahan'ny olona miantso ihany raha mila sendra mila fanazavana fanampiny na sa hoe aloha tonga dia manatona mivantana nareo eny amin'ny maso ivo ny tena tsara manatona anay eny maso ivo mahazo fanazavana misy kokoa tsika rehefa tonga eny amin'le maso ivo akaiky antsika eny eny arane mankasitraka ny monsieur Christian vahiny teto amin'ny fandarana rivotra mankasitraka ny baobab banque
Sotra betsaka tompoko. Kasitraka tompoko. Manambahiny hafa ihany koa tsika eto miarabanao i Ramsey. Atoko hoe Ramsey mbola tsy fantatro ianarana. Miaraba anareo amin'ny radio RDJ, miaraba anareo teknisianina, miaraba ny mpieno ny radio RDJ ihany koa amin'izao fotoana izao, ary indrindra miaraba ny firaisamonim-pirenena izay manao fihaonam-be amin'izao fotoana izao mandritra ny 3 andro eo amin'ny gara Soarano. Avy eo amin'ny firaisamonim-pirenena nga ianao? Eny tompoko, avy eo amin'ny firaisamonim-pirenena Rasamuel Jean-Claude, sekretera teknika ny Tafimiavo nasionaly na ny tambazotra ny fokon'olona mitatana ny arena voajanahary eto Madagasikara. Mifandray amin'izay ary le resaka ento ary. Eny tompoko, misaotra amin'ny fanomezana fitenenana. Ny firaisamonim-pirenena amin'izao fotoana izao dia manao ny fihaonam-be ny firaisamonim-pirenena na ny forum des organisations de société civile eto Madagasikara. Ny toerana anaovana izany dia etsy amin'ny gara Soarano mandritra ny atelona manomboka ny androany 3, 4 ary ny asabotsy 5 novambra izao no anatanterahana izany. Azony rehetra hatrehana ve? Azony rehetra hatrehana ny fihaonam-be ary koa maimaim-poana fidirana amin'izany. Inona ny misy ao anatin'izay andro maromaro ny tanisainy Ramsey zay? Maro ny zavatra iseho ao. Marihana etona aloha fa eo amin'ny 50 eo zany nisan'ireo mpandray anjara amin'ny firaisamonim-pirenena eran'ny Madagasikara, mandray anjara amin'io fihaonam-be ny firaisamonim-pirenena io eto amin'ny garany Soarano eto Antananarivo. Maro ny zavatra teo ao. Eo zany ny fampiratiana ny zavatra ataon'ireo firaisamonim-pirenena eto Madagasikara amin'ny lafiny sy amin'ny sehatra maro lafy izay iasany avy. Eo ihany koa zany ny conférence na ny velakevitra zany ifanaovana amin'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny araka izay sehatra misy azy avy. Zany hoe tsy voafetra hoe eo amin'ny tontolo iainana na eo amin'ny politika na eo amin'ny sosialy fa malalaka be. Malalaka ny lohahevitra fa ny lohahevitra tena atao amin'ity fihaonan'ny fihaonam-bean'ny firaisamonim-pirenena ity dia mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana, ny mahakasika ny sohiombonana na ny bien commun izay dinidino amin'izao fotoana izao fa lasa fananana olotokana no maro amin'izao fotoana izao fa adino ilay sohiombonana. Inona moa izay natao hoe sohiombonana? Natao hoe sohiombonana dia ny tany, ny rivotra, ny rano. Ireo singa mandrafitra ny zavaboary. Ireo singa mandrafitra ny zavaboary ary ireo singa mandrafitra ny roa ivoary na ny écosystème eto amintsika, iainantsika eto Madagasikara. Eo ihany koa zany ny fiarovana ny zoan'ireo mpame fanairana na hoe mpisitona lakolosy izy tsika izay voatoatohana amin'izao fotoana izao amin'ny fiarovana ireny arena voajanahary ireny toy ny hazo, toy ny hazo sarobidy, toy ny arena laka farihy na onaona na ny morontsiraka na ny ranomasina. Zay zany ny tena ataontsika hoe arena voajanahary misy eto amintsika ka mila tandrovana ankehitriny mba ho an'ny taranaka faramandimby. Ny fanangonana ny hevitry ny olom-pirenena tsirairay koa ve no antony hoe tsy hidiram-bola izy io ary misokatra ho an'ny daholobe tsy Soarano? Ny tena tanjona amin'izy io dia hoe ny FDB ao anatin'izy io zany dia ny hoe fampahafantarana fa misy zany firaisamonim-pirenena izany eto Madagasikara aloha ary misehatra amin'ny maro lafy. Maro lafy tiana resahana hoe tontolo iainana, roa ivoary, ny zon'olombelona, zon'ny ankizy, ny zon'ny tanora, anatsarana ny fiainan'ny fiarahamonina ary ny tontolo iainana voalohany tiana ho hatsarain'ny firaisamonim-pirenena dia ny olombelona aloha. Olombelona aloha ary ny sohiombonana eo amin'ny alalan'ny fanajana ny lalàna misy na lalàna tsara ho volavolaina zay mbola tokony ho hatsaraina ihany koa.
raha miteny manko hoe soembonana dia ohatra mampatsiahy zay hoe ny soatoavina miditra any amin'ny kolotsaina tsy miditra any amin'ny kolotsaina akory ianareo miditra any amin'ny kolotsaina zay anisany tena anisany hitandrovana iarovana ireny arena voajanahary reny zay misy fifandraisana amin'ny arena voajanahary ny kolotsaina misy any amin'ny faritra ny fidiran'ny olona avy ety ivelany no indraindray ny manimba ireny arena voajanahary reny zay tsy mitandro lay kolotsaina sy ny sotoavina misy any amin'ireny faritra reny ka reny no ezahanay zany tiana voatra am'izao hetsika ny fianamben'ny firaisamonim-pirenena eto Madagasikara zao. Ary sao dia misy hoe lohahevitra mandeha isan'andro androany rabitra amin'ny sabotsy. Misy ny lohahevitra tokana ve androany ohatra inona ny androany, inona ny rabitra, inona ny amin'ny sabotsy. Ny lohahevitra dia mahakasika ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary ny androany ariva aloha zay dia ny apitso ohatrohatran'izay ihany koa dia ny amin'ny sabotsy mahakasika ny fiarovana ireny olona misitona lakolosy reny. Ireo zany iarahana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana. Conférence débat moa ny anaran'ilay izy. Misy fiarahana amin'ireo mpahay lalàna zany. Misy fiarahana amin'ireo mpahay lalàna. Mpiandraikitra ara-panjakana koa eo raha teo mpiandraikitra ny tontolo iainana ohatra. Indrindra moa manoloana ny fisian'ny doro-tanety tanatin'ny volana vitsivitsy herinandro marobe zay. Fa ny ora ahafahan'ny be sy ny maro manatrika an'izay amin'ny hariva ianao teo zany hoe amin'ny 2 sa amin'ny 3. Androany ny alakamisy 3 novambra dia manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 3 sasany. Makasika adiny ray sasany eo zany. Adiny ray sasany eo zany. Ohatr'izay koa ny rapitso. Ohatr'izay ihany koa ny amin'ny sabotsy. Rapitso zany manomboka amin'ny 6 indray. Dia ohatr'izay ihany koa ny rapitso hariva sy ny sabotsy maraina. Dia misy fampirantiana ve ao, misy zavatra sary na tahirikevitra akoatra ny velakevitra. Araka ilay nolazaiko teo aloha dia hoe eo zany no ahitana ireo fanehoana ireo firaisamonim-pirenena misehatra amin'ny maro lafy ny resahako teo amin'ny resaka tontolo iainana, amin'ny resaka zon'ny vehivavy, amin'ny resaka zon'ny tanora, amin'ny resaka zon'ny ankizy, amin'ny resaka famolavolana lalàna ihany koa satria misy ny lalànantsika zay efa atao hoe efa misy tara ihany koa ho hatsaraina zao amin'izao fotoana zao hiezahana ho hatsaraina anaovana amélioration, anaovana mise à jour reny miaraka amin'ny mpitondra fanjakana ihany koa. Eny ary finitino ary anaty fizatiany vitsy satria efa tapitra amin'ny fotoanantsika. Ia, manasa antsika zany ho tonga hanatrika ny fianamben'ny firaisamonim-pirenena zay atao eo amin'ny Garan'ny Soarano manomboka androany alakamisy 3 ny zoma 4 ary ny sabotsy 5 novambra izao satria maro ny zavatra ho hitantsika eo. Misy fanehoana ny asan'ny firaisamonim-pirenena amin'ny maro lafy araka ny resahako teo. Dia eo ihany koa misy ny fifaninanana ataon'ny tanora, misy fampisehoana ataon'ny tanora, misy ny velakevitra ifanaovana amin'ny mpitondra fanjakana amin'ireo 3 andro ireo. Dia manasa antsika tompo ho avy eo amin'ny Garan'ny Soarano satria malalaka ny fidirana ary tsy misy vidim-pidirana dia mampivelatra ny saintsika ihany koa ny mahita an'izay zavatra izay. Misaotra toko. Mankasitraka toko. Tondava zareo tena ilaina be zany zavatra izany sady fampianarana ho antsika ihany koa. Ny tarika rosy dia hiakatra tsihatra amin'ny alahady fahen'ny volana novambra izao amin'ny 2 ora tolakandro amin'ilay lohahevitra mitefitefoka be hoe Bapampabe Tour aiza moa ary amin'ny club nautique Ivato ary mivomo ny vavahady amin'ny 7 ora maraina. Hisy ny afo manga goavambe, hisy koa ny lalao maro isan-karazany mpanentana amin'izany moa Le Gosse, Basile, Minette ary mpilalao sarimihetsika maro. Ny fahafahanao maka ny fahafantarana misimisy kokoa dia amin'ny laharana finday 034 54 358 47 034 54 358 47. Ie, aza tiana ihany koa fa miara-miasa amin'ny fandarana rivotra disandoeva ho antsika izay hoe manana havana
andefa vola na teneny avanareo any ivelany ihany mba andefa vola aty Madagasikara aty fa dia hoe tsotra ny fomba fandefasana an'io saint-doeva io tonga vetivety ny vola ary tsy manano sarotra maka anazy dia raha mampiasa le code promo ianao zany hoe raha mandefa vola aminao voalohany le olona any dia code promo RDJ ny ampiasaina dia raha mandefa 10 € dia tonga 20 € aty Madagasikara aty mandray le izy ianao en arrière amin'ny alalan'ny Airtel Money na Orange Money. Ny Malagasy rugby dia manolotra antsika ny tournoi de repêchage top 20 sy ny tournoi de boîte lahady manomboka amin'ny 6 ora ny tournoi de repêchage top 20 15 avenir iona amin'ny FTA amin'ny 12 ora ny 3F5 iona amin'ny USC Cheminot. Ny match de défi kosa dia amin'ny 1 ora ny Mangala iona amin'ny JSTA. Ny tournoi de boîte amin'ny 3 ora STM iona amin'ny Cosfa. Ny vidim-pidirana dia 3 ariary ny gradin ary ny tribune kosa dia 10 ariary tongava maro. Ny programa manaraka kosa dia Softido iona amin'ny Yoplay ary dia zay maresy amin'io makany kabne. Ny Movap dia mitondra ho antsika an'izany fikatroana antsoina hoe Intercol Contest ICC zany ary amin'ny 9 volana novambra ity sy amin'ny 17 volana novambra amin'ny 4 novambra sy androany zany rapitso sy 12 4 décembre sy 12 décembre au programme tournoi de basket inter-entreprise masculin et féminin, concours 3 points, concours pom-pom girl de chaque entreprise. En mission élection Miss, si Mister ICC, meilleure équipe de supporters. Animation DJ, partenaire Dream Team, Hub, RDJ, Sinsi. Mariana Faïjit, ny groupe Solomena Takosa zadino zareo ny PK0 Sorano ny sabotsy efa raha afaka pitso ity fotoana ity dia mitongava maro nareo raha afaka pitso fa 10 volana novambra 2024 manomboka amin'ny 7 alina ny vidim-pidirana amin'io dia 10 alina ariary Andro Barona ny mpanentana amin'ny fotoana io omeko foana ihany laran-tarbiny 034 75 sitako ty 034 75 608 14 nani 034 81 415 77 andadaty nani 034 76 483 98 io ihany koa i raha kiki autorisation accordée ty efa amin'ny sabotsy koa amin'ny lakabana davamamba vidim-pidirana dia mirary satria raha ialina ariary dia sady mahazo boisson maimaipoana ianao raha ohatra hoe tonga ao miaraka amin'izay 10 000 ariary zay manomboka amin'ny 6 ora alina ihany koa ity fotoana ity 034 11 076 80 13 dia mba mitady tsy ty rojo rojo dia piasan'ny hostia eo anosy be tsy hita zay nanjavonany nanao jupo maty amin'ny 20 izy hita farany jupo grenade au fleurine nanaovana salamasaina tsara satria miasa anosy be hoe atsony 034 44 914 66 raha manam-parazava mahita anazy ianareo fa iza koa dia efa olon-dehibe io dia tsy hita misy antony ao lasa vavision fa rojoko manao zipo bandy manao zipo koa mihitsy fa eny misy zavatra resahako teo le ho an'ny mpanao fanatanjahantena rehefa maratra le mpanao fanatanjahantena ao anatina compétition dia lasa tsisy miraharaha aloha tonga dia tsorinota zany le izy ary ny nisy anankiray vao nandefa message vo eo mihitsy voaraina mahakasika an'izay mpanao fanatanjahantena manjary fanatanjahantena anankiray nanao fanazarantena satria andeha ho any ampitan-dranomasina izy dia vony tongony dia ohatraohatry zay le niteneniko tamin'le mpanao rugby teo afaka jerenareo ao amin'ny GRA le mpanao le vehivavy mpanao rugby zay raha ohatra ka na atsoiako dia vavy eo kazany le mpanao rugby vavy izy ka fa tena vomafy aloha zay olona zay mila fandidiana izy dia mila fanampiana izy tsy mangataka fanampiana fa zany mangataka eo amin'ny toerany dia nina zany le zavatra tena angatahany ny angatahany sy le angatahako sy le angatahany le sipakely votovitra tao laribia dia ny hoe mba asiana ohatran'le resaky Francis teo asiana fandraisana ndraikitra vao ministera na atovy lalàna mihitsy le izy ilazana fa raha olona ao anatina compétition na fanomezana na eo am-panomanantena no compétition isolo tenany Madagasikara izy ka voan'ny faharatrana
dia tokony ho raisina an-tanana zareo atao ohatran'le mpiasam-panjakana rehefa le vo eo am-perinasa reny nge dia mametraka Sandwave, Baobab Bank Madagascar, Orange, papier toilette, sorte d'eau. Manolotra anao inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vafa efatra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont mifandarana nefa dia tsy miala mizafy zay maneva izy zay manasa olona alasina hitanarana vilaka misy moasagoty manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zélone fa tianareo foana mahasana ny tontolo mpiainanao. Orange. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sorte d'eau. Yoplait, Zanka yaourt. Sandwave, envoyez de l'argent par amour. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel.